Sa chubu ni na ijo manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye ya no mi avi za de za manja su as a manai fa ya wo shua anja you know manantu na ye ya no mi avi Chi lai tan no azavela isana kana ni la la no te aruvi la sa chubuni na ijo manja piavi ni la ni chin ni la ni cha manantu na ye ya no mi avi za de za manja su as a manai fa ya wo shua Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa izay tarihiny ambassadeur-ny Aochoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aochoa dia ety Tampona Ambohidrapeto, faritra Itosy, distrikta Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay ahatongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminusny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajaj miainga eny amin'ny cité Itosy mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano.
rehefa tonga eo amin'ny siny be andrandray ianao dia mbola mitoy miakatra trany amin'ny lalana pave eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tapony ao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny Yahva, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Yahoshua izay tariny ambassadeur-ny Yahoshua Ziadia Elia. Raha toa ka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Fitiavana io no dato le veloci su vitana dari gianni mafin hiano au famunzinanai tuiso la fanana si chiamami difficili tenereggio no fanale non di chiesi tini taccia tini tanto assasara na fagnari tu rima you know so già Yeah.
saja Ifabaka wamu Kau suamimu Mana Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho Ambassadorna oso isua Samuel son Edouard Santeni manamba efa vitany tatar Ya osoano sambo fiar midira ao eno sotar Davo hitanao fa miorina itempoly ao kanana Manarava ao vao fazamiana hany Desape projection Pianao fefatar Aleo mai miun Amizay anjara Yafatra minao ni te vitany tatar Wafaka yanao ramai miainy tsara Ni ambassadora nao soa Isua Samuel son Edouard Centurion ao soa Teto Madagasikara Yafatra minao ni te vitany tatar Wafaka yanao ramai miainy tsara Ni ambassadora nao soa Isua Samuel son Edouard Centurion ao soa Teto Madagasikara Mutifan famarari ampanay Mandrimandry mananaretina Yanao io te tena tar Sy fantatra ao ako Fefa vitany tatar Piasa mandeha itsony Ny andro lava Yanao zao nasoy Avy tena tongava Midira miao soa Yanao so ty soanjara Neny na ty aloha Fa avy ao afara Yafatra minao ni te vitany tatar Wafaka yanao ramai miainy tsara Ni ambassadora nao soa Isua Samuel son Edouard Centurion ao soa Teto Madagasikara Yafatra minao ni te vitany tatar Wafaka yanao ramai miainy tsara Ni ambassadora nao soa Isua Samuel son Edouard Centurion ao soa Teto Madagasikara
namonjy nahoanay osoako fotoany iray izay niaretanao ny mafy no ilay fitiavanao hoanay fotoany iray izay nidinanao tety namonjy nahoanay osoako fotoany iray izay niaretanao ny mafy no ilay fitiavanao hoanay utsaruako yawasoako tadaya yava niteno ziekeko utsaruako ziwadinoko tamlanchin ituman nahitanao fiaretandao daifahurina nitalianao no izao fiaretandao laifahurina nitalianao no izao Rano, ya Hoshwako.
ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be anyaosa tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayaba sy Yaoshua izay torina ambasadorina Oshua Zady aha Elia Yaoshua dia raina tsaloka mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro le famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitsany amin'ny lantsy ny faevatra ny volana maro zao avy zao ary tena fety be manetiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Oshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara Benio, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayaba sy Yaoshua Zarefa parefa yanono rasale efa milamy matrabitrabinena ny fanomanane kana matamana ramse tsy manavaka fa tonga de mandeha ny fivaliana lehibe arko gratuit ny entrée kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany Your
matukiatan faya ushua apadesiana mairizami baba simyambe natani fawanyam lantin lantan kuazamitata famanupu atani anya ushua mairizami baba simyambe natani fawanyam lantin lantan kuazamitata famanupu atani anya ushua kuwazakivizan fani faurinao udififalina matukiatan faya ushua apadesiana fani faurinao udififalina matukiatan faya ushua
ery fitiavana fahamasinana lanitry ny lanitra misy any ahosoa zany e fitiavany anao mitsinjo ny olonao ety miaro sy manome ary manoana rasenalavo manoro ay ny lalankale manitsy ay rasendradis mampitraka rasendrakil ianao raha io no tokidro tany lavitrano diavitro misedra fijalina maro aretina sy adimpiainanako sufateo ianao iao soalay zokiko tsy mamandao mazava re izany lalako tany lavitrano diavitro misedra fijalina maro aretina sy adimpiainanako sufateo ianao iao soalay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako soa inretoreto zanina miantso miangavy amina iatrao famitalao mirindra eto anatreanao mitsaoka sy manome voninahitra maro azy ireo tsy ty mirosoatrany zany ty ianao iaosoano fandresena tany lavitrano diavitro misedra fijalina maro aretina sy adimpiainanako sufateo ianao iao soalay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako tany lavitrano diavitro misedra fijalina maro aretina sy adimpiainanako sufateo ianao iao soalay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako mazava re fa ho any andanitra
mahatonga mifamonjy yaosoa izy nolakile idiranao nilanitra nanivoany fonao e de hoitanao tokony atsarany faloha rano mamize tsy mba mangidy yaosoa no azahoana famelany Dia tanani Charuvi misifeta Pandaluvana ya Anditi Azadi variana Iveru ni farani Fanatina machitina Chimachandalu ni Fitzarani ni lalana Sapana na kirua Kandimuni safidi Sawina uva Nirai fafadesana Nirai kusafiainana
sokafireny masonao raha tsy tiane enina mahaze mahaiza miegeno magaze beriterita mididi folo siny lalany moshe rafitrefa nilozan'andemanitra mahaize mahaiza mandinika mahagaze mamantatra marobe yeye ireo mpametaka tokana ihany ny tenan'andriamanitra zay mandrava didi folo fitiavana tena tianao tokoa ho tonga zanany sokafiny fona ho anio aza mafisina itsongony fa anio ihany ane ianao dia tongako honany ary izay tsy manana ny fampianarany ao soa de tsy mba hoany an-danitra fa hoany amie elo iono lala tokana hidirana makahany tsy mahazo angalarina fa nirahino tompony zagany mahaize mahaiza miegeno magaze beriterita mididi folo siny lalany moshe rafitrefa nilozan'andemanitra mahaize mahaiza mandinika mahagaze mamantatra marobe yeye ireo mpametaka tokana ihany ny tenan'andriamanitra zay mandrava didi folo miaraka amin'ny ambasadoriny ao soa eya irery ihany ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be anyaosha tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayaba si Yaoshua izay torina ambasadorina Oshua zady aha Elia Yaoshua no dirana tsalo fe mamiara ny tsinjaka kaza miafa faro le famidela ny Yaoshua de tena fifalina afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina Nafitrany amin'ny lantre ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketika ety amin'ny fohy be mifanjakany Oshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara
mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yaya Basy sy Yaoshua. Saya efa parefa enono rasale efa milamina trabitrabina ny fanomanane kana matamana ratsy tsy manapaka fa tonga dia mandeha ifivaliana dia bedibe ako gratuit ny entrée Kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao Azadino .2 FM Iry fitiavana fahamasinana Sayatreako nambola ho avoko ndevoly anakory taotra satria manananao nambola andalo fitsapana mamay azy tiokivy tioketraka fianao no mitantana andiako ary miaharo ay namafiazany ady zay atreako nambola ho avoko ndevoly anakory taotra satria manananao nambola andalo fitsapana mamay azy tiokivy tioketraka fianao no mitantana andiako ary miaharo ay Yaoshua. Misy ankuro tity ay tiokivya satria eo ianao namanesoazany olona na miala mikwazy ireo havana tioreraka satria za mananany Yaoshua namaro azy ireo manenjika misy ankuro tity ay tiokivya satria eo ianao namanesoazany olona na miala mikwazy ireo havana tioreraka satria za mananany Yaoshua.
mifampandresa miaraka aminao ka tsy ho kivy mihitsy aho ninonino nanjo fa efa pandresa miaraka aminao ka tsy ho kivy mihitsy aho ninonino nanjo fa pandresia. Tapone vitória vai cair que levantou na fengana eu não io nem coragem de fara me tira me leva tem bula de tá viva vai e fai catan as banana vima nato até meu chama na sabe a cada tá na DDB eu chamo lá tu que na zona fam den me tira malak faz a minha na yen me lavo na no limbai ya lao ya o chore no bundi fanai now. Rehefa miala ty de mba hoaizy ianao ilantsiny lanja tsy tikidirana fa tany mpanota rehetra tsy makany fito ambony tany zao efa mikorotana fanaonao io mila fanavotana aza ty nofinao ifoana ambara io rehefa naminao noana ao trano lalato ka nazona fambonjena midira malaky fa zamieny na iena miavonavonao io mba izy alao yaoshoareva mabondry fanahinao. Anao na fony nena na votany anao elony andriamanitra tsy fa ny vavahady efa kaiky hity azotina fana lefa namiandry vondry aty amin'ny ao trano misy zao olana mahomby andao miveva fa iaho asoa tsy manavaka nakasina vazaha ao trano lalato ka nazona fambonjena midira malaky fa zamieny na iena miavonavon'olo mba izy alao iaho soareva mabondry fanahinao.
ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Ochoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-any Ochoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Fali
Tivony ahy tsy maiko ty hafa anarako tsy lokoy iata na ty ray iaho soakety raha riananita mare umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije atmasa hitandondwani fete bakandanitane nungea uninai tuwairaisa uswa maririti andi yamanijaye tuzaile maride rarini hizaila amifale yagosuwazi usitimiuviza maririti andi yamanijaye tuzaile maride rarini hizaila amifale yagosuwazi usitimiuviza yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije yeru tena jamanite mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanite aze tivuni rahije misuluwa miandya finarije tivuni rahije masadorno svarutitarije emandayitundatyanandanije misuluwa miandya finarije tivuni rahije masadorno svarutitarije emandayitundatyanandanije
mikena vaovao nonetinyao soa mitondra famonjena hoanao sy hoa koa miavena tandremony fana tano isan'andro ny finonany ao soa mikena vaovao mentiny ao soa mitondra famonjena hoanao sy hoa koa miamena tandremony fana tano isan'andro ny finomany ao soa fotona zay anako ety mino sy matoky ao fa hoany an-danitra eo tapahoana aminy ao soa Kristy ijena azy eny aminy raho lanitra mino sy matoka fa hoany an-danitra eo tapahoana aminy ao soa Kristy ijena azy eny aminy raho lanitra ao soa tiako hoe ianao ao soa soa hainao io iao soa iskiptis iao soa tiako hoe ianao iao soa je t'aime iao soa ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be anyao soa tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famonjena Yalava sy yao soa izay torina mba satorina ao soa zaty aha Elia Yao soa no dirana tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny ao soa dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina tafitrany amin'ny lantsy volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany ao soa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara
mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yaya Bass sy Yao Choix. Kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faha-efatra ny volana martsa ho avy zao azadino Yava Yao Choix TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanainao mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony Yao Choix mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony Yao Choix efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza hatraminy ela be fa misy mpanompo iray voafidine efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza hatraminy ela be fa misy mpanompo iray voafidine Elias zany ambassadeur-ny Yao Choix Elias Edia avy eto Gasikara Elias zany ambassadeur-ny Yao Choix Elias Edia avy eto Gasikara tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny Yao Choix tsika mila mietsika atao mampanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide mifalinondrikely ny Yao Choix olo mbo fidy malala vo antsony Yao Choix mifalinondrikely ny Yao Choix olo mbo fidy malala vo antsony Yao Choix efa voalaza miloha ny lalana fa izy naseho anasitra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré efa voalaza miloha ny lalana fa izy naseho anasitra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny Yao Choix tsika mila mietsika atao mampanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa zay
Tsikamila, tsikamila, tsikamila mietsike, tsikamila, tsikamila, tsikamila mietsika. Malagasy voafidy. Saya mitad itu dia itazi marine saya mana tunai detsi baulavinu saya mitad itu dia itazi marine saya mana tunai detsi baulavinu para minuyana pampamuja ushwa Dewa afakana yana kamini mogelani yeluka pamariniana amasini ju sana karampana. Saya menjatsakani Fanzakani Kristi Dia nampiaziku Nifaswabani Saya menjatsakani Fanzakani Kristi Dia nampiaziku Nifaswabani para minuyana pampamuja ushwa Dewa afakana yana kamini mogelani yeluka pamariniana amasini ju sana karampana. Nyamjinana fanikina bauba lailala natalu murabana buku Nyamjinana fanikina bauba lailala natalu murabana buku para minuyana pampamuja ushwa Dewa afakana yana kamini mogelani yeluka pamariniana amasini ju sana karampana. Para minuyana pampamuja ushwa Dewa
yarakami ovelani eluka amarinyana amasiniju sana karampana
eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery, fitiavana, famasinana. Israeli utau anatini fautan Fufitakireu andamantratsizy Tsambata teraka utsina hitany lalakomban Tsy nisaina korizay afaran Kehitriny kusanefa fatatuni marina Yawosa ilai pamunti ni pandai Itakuyani Yawosa Itakuyani ilai pamunti Kumbafi Nyatarandau Narakanawau Wanrakizai Sakana na induna kasuparana Anupana ufana yawasa Sarakwazi zawandu yanakuizau Na fierina windai nifamunjina Takuyani Yawosa Takuyani ilai pamunjia Tana kumbafi
miajaranau ngarakanau bandrakizai itakoyane yawasoa itakoyane ilai pamuntiai dan aku mafi biajaranau ngarakanau bandrakizai Mitem dewa no ireria Sakura mercheta de no no ya voshua Sachia no nue fama menua Katiku ni itera no atuam madaksai Ifukura mitem dewa no ireria Sakura mercheta de no no ya voshua Sachia no nue fama menua Katiku ni itwera no atuam kumadaksai Fatina tariana Kantulachana Sisiata karwana Raizotu tulisa Apuku uwana Wene chabinu kawushoa Sajitenati Kuyana Iyana Kia wo shua Sode gunu na achani anupa no ya wo shua Funu no nyande Anaraka anao Ishena kure ye Chade funu meku no ya wo shua Kainti ya manulute Rasuan takau Fatina tariana Kantulachana Sisiata karwana Raizotu tulisau Apuku uwana Wene chabinu kawushoa Sajitenati Kuyana Iyana
Dizay lalovako ety la fahorinas tsy emotrako fa ianao no miady hoay rehefa valonay aza tsy aiza fa eo atakinay foany izy reo namanaikio izay manenjika Kitrafona Tetaku yalang no Rang fani tiniti Bilang nawa Bilang na phone Sa fiain aku Ya ushwa Bilang na phone na Azaveri redia
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenana amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. izay torina ambasadorina Aotra Zadia Elia. Aotra dia raina tsy aloatra mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Aotra dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina Tafitrany amin'ny lantre. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. Yayava sy Aotra. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava Aotra TV ery fitiavana fahamasinana.
misy ny mazava zay nomeny ahosoana hoe manatona azy fa sao te tratra ianao hoe eny vola misy ny mazava zay nomeny ahosoana hoe manatona azy fa sao te tratra ianao hoe fatahaka ny verena jios tamin'ny tany sy nanafany ahosoany fahotany olona eto izanyko amafisina etondray fa tsy maintsy vitany tatare fatahaka ny verena jios tamin'ny tany sy nanafany ahosoany fahotany olona eto izanyko amafisina etondray fa tsy maintsy vitany tatare Izao yaoshwa anaradianao mandraky zay tsy saraka aminao fenao yaoshwa mapifaly ay inao yaoshwa mapaery ay izao yaoshwa anaradianao mandraky zay tsy saraka yaoshwa mapifaly ay inao yaoshwa mapaery ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay Sara loatra yaoshwa fenao namonjy ay Sara loatra yaoshwa bebe fitiavana Ni fiainako aminao fifaliana trany kana ino nametrany de tsy hoakivy mihitsy aho fenao yaoshwa no kiato ay enao yaoshwa fiarovano ay ni fiainako aminao fifaliana trany kana ino nametrany de tsy hoakivy mihitsy aho fenao yaoshwa no kiato ay enao yaoshwa fiarovano ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa ho aminao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay Sara loatra yaoshwa fenao namonjy ay Sara loatra yaoshwa lebe fitiavana
enao yahosoano miaro ay enao yahosoano mampandresiny ay manadratrahavo ny anaranao yahosoa avo indrindry anao fa enao yahosoano miaro ay enao yahosoano mampandresiny ay fiadanako efa iainako fanasamatra satria efa hoaninao afaloatra anao tsisy toanao afaloatra anao le miaro sy mitayay tsara loatra aosra fenoana mozy ay tsara loatra aosra lebe fitiavanao
fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any za hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Eosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Eosoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Maeza, Nituru, Mangeana,
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Carte Mars, faites bien Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Yaoshua. izay toriana ambasadorina Yaoshua Zadia Elia. Yaoshua no dirana tsalotra mamiala ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana be afaka amin'ny fahotana manana ny fanamasina Tafitsana amin'ny lantre. Ny fahaefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetitrerika ety amin'ny fohy be ny fanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao. Yayava sy Yaoshua. Kutungava taola ra yara pety amin'ny fahaefatra ny volana martsa ho avy zao azadino ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e.
tonga manakike ianao ny ratsy diavonavonao kaye atombotra ny ny fotoanako manabe aza variny aza soliny eviparanany tata sy mama aoka ialany mitsy vinona fisalasala sokizy zany aza miandry efa voadoro zay vo ivony orivaoka mahaiza mitsoky ipino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa tata sy mama aoka ialany mitsy vinona fisalasala sokizy zany aza miandry efa voadoro zay vo ivony orivaoka mahaiza mitsoky ipino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa nakalazany osoa niavy ndray 4 marsa eo tsika eo de baka timo de baka varatsy de baka ndefa de baka tsinana miara-mankalaza samy saropiaro amin'ny osoa io samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iaosoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa awe allo tsike awe allo tsika awe allo tsike awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev efa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay la tanana mais oui io Jerusalema vaovao io nomenjy be anay io oe yawosoano tsare yawosoano tsara yawosoano tsare yawosoano tsara yawosoano tsare yawosoano tsara c'est le Dieu de Dieu bozoko benay avao koa soa miaraka aminy io yawosoa io ankalazany amin'ny 4 marsa Andriamanitra Melson Edouard zahay tsy maintsy saropiaro mandrakizay samanakory samy saropiaro amin'ny anazy samy saropiaro amin'ny anazy tiako iawosoa izy manafaka fankalazana azy ny 4 marsa awe allo tsike awe allo tsika awe allo tsike awe allo tsika balayev devule balayev satana balayev efa tsy azy intsony balayev atsika amizay tanane atsika amizay la tanana zinge c'est la vérité je te le figure mikisakisako zay tsy mahazaka idera ny awosoa idera ny awosoa zahay mankalaza ny awosoa ataony mangotrake zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka zahay mankalaza ny awosoa ataony mangotrake zahay mankalaza ny 4 marsa ataony mangotraka idera ny awosoa idera ny awosoa
aminenazy samsary piaro samsary piaro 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 aminenazy samsary piaro samsary piaro
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Ochoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Ochoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Ery, fitiavana, fahamasinana. Lanitra ny lanitra misy any Ochoa zany e. Vava mafale tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao ianao raha hoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maiza miainy le fampianarany Ochoa. Volana ho lavy kilalao mbola hoe tena leon'ny safidy filibana sy ny rendry to tsy hitany tsapa lefa namangetaheta mitadika maniry kony lalam-pamonjeny favarina ny lalao nanjeny andro lavo nakamamy ty tontolo feno fitaka sy fotaka to tsy hitany tsapa fampianarany Ochoa hoe afanono ny hafa sady ambony no ny ambony. Bony, dia azonao atao ny manaraka ny fampianarana Ochoa izay toriny ambassadeur-ny Ochoa Zadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba ya Ochoa TV malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
rehefa atao mpiangonana dia ny fiankofana mivalaka le atao da tsy resaka rehefa visaka nareo le makatoera da tsy resaka ary rehefa afaka indray ny amizanana dia verina miankohaka zany mariky ny fitiavana ny Joshua daholo zany sy ny mariky ny teo akaiky ny Joshua ataovy zay rehefa teany Joshua nareo rehefa tsy teany Joshua aza manao an'izay dia teany Joshua miankohaka daholo any tena manaraka zany teny azy zany rehefa tsy tiany Joshua dia mody mipetraka fotsiny eo tsy mibava dia tazanina am'izay le tsy tiany Joshua iny azava ve zay dia ianao ihany zany mety hoe ry le tsy tiany Joshua fa tsy voatsirany Joshua dia efa hitanareo ihany izy zao any amin'antin'anta manaraka ny tenin'ny Elia sy tsy ho any amin'antin'anta tsy manaraka ny tenin'ny Elia izy fiakofanareo rehefa tsy dia zay tena teny samy mikohaka Yahushua yanao ileri yani si sanjasako
Minum
Mama, don't go teach
know of the best of the days and the young child. Doing the top of it, I'm never good. Taking a job on good and now you're sure. Since I've been to nobody else, not even now. Think I'm both for we want to truly also for turkey like the rest of the know. If you know what you wanna change now. If you are young, tell me true. Tell me lying to me, you are that lie. And when I'm out, you're very sure. Don't know fool, I'm Since I got one, you, me on the way.
izy rehefa vita ny vavatanareo tena minita dia mipetsa daholo am'izay dia makay teneny teo kaina teto nareo mahita amray mipetraka nareo dia fandemovinara mipetraka dao zany na te hoe olona sady sisy mpiavana ny Erosoa mety manaraka fa sisy ataon'io zay mpiavanareo ny Erosoa dia anaranareo olona ny tere izy olona ve tsy mivaky lohan'ny Erosoa fa na dia mipetraka fony izy dia makaina dia zany ve nao rahanareo samy mifaninana ohatran'izany ve nareo miaratsy nitoetrany eo akaikinao no arahanao fa tsy mba fifandraisinao amin'ny Erosoa nataonao tsara samy araka ny toetranga Jesosy ndray dia tsy menatra mihitsy nareo dia lasa nakapilasy daholo nareo na hitany anankiray nakapilasy nareo dia nakapilasy daholo nareo hiteny tanareo lasa tapitra ny fivavahanareo ny fiantrofanareo dia mbola masany tsara velatsy amin'ny Erosoa io ny anankiray ny anankiroa makaina dia tandralarotona daholo dia miara mipetraka daholo azay dia miara makaina daholo azay dia miara miresaka amin'izay zay ny ratsy fa nalaina taka fa tsy mba nitsara mihitsy iny teneniko taminareo tsirey avy rehefa vitaka mipoaka anao dia makaina mipetsaka makaina zany 10 minitra zany na 10 minitra dia miverina ilay ianao miakoa tsy zaranao raha hoe manana fotoana amipokana amin'ny Erosoa ianao fa lasa sazo anareo ka zany zavatra zany rehefa fantatanao fa sazo anao tivaravarana hoa iorino nzana mandeha mivoaka dia zana mody fanetranonao ngeky tsy mihina taonao fa tsy mahafinaritra anao fa rehefa ty amin'ny Erosoa kosa anao te hoany amin'ny lantinahitra dika zay na manamle voninahitra fa rehefa tsy hainao zany ty manimba olona ty anao dia anao tsy teresaka amin'ny Erosoa dia lasa nanaraka ny adalàna io adalàna zay olona anaraka ny adalàna devoly eo koa dia vavaka raha devoly eo kaikaiky mbola rahana ihany ny atao tsy izy anakekezanao any Erosoa ny ataonao vita moa milazanao rehetrarehetra reo fa akaiky ny Erosoa nareo miara mipetaka daholo dia miara miresaka daholo tena ohatrany hoe iresaka amin'ny Erosoa mihitsy tena tsy mety aminay aiza moa ny atonganareo mba voso amin'ny Erosoa zao ty ataonareo na dia ho mba fotoana afahana mivavaka aza zara raha atao iambo tenareo manontolo efa ny mividy fosy daholo miaraka alianareo any
any sendanareo any lalana makany faratsindabonitonareo any fivarareo tena mifolokazao anamboarana fifiarana amin'ny Iaosoa fa dia mahita sasamipelaka dia ifaninanareo tsy mivaka no resaka fa mieritreritra ho any amin'antilanta ve nareo loha zao hevitra ataonareo zao no zany antely zao le tsy hainareo atao fampelaka ndray dia koa fampelaka donitra rehetra amin'izay le mpiandraikitra misy zany tsy mivaka no rehefa izy eo mihitsy tena tsy mivakako le mpiandraikitra reo tody mandeha le fotsiny eran'ny fiangonana reo fa reo tena tsy mba manomboka ny Iaosoa voalohany ary ana tokony fandaminana atao mba mivavaka ndray dia mba mpandimo ndray dia indraindray mivavaka zara ndray koa izy mandeha velan'ny fiangonana tamin'ny farany fa tsy mba misy miteny aloha mba vingaso fa zakony hoe mba enkoa raha tsy eo aminareo moa zany sa dia mba iza zany ny hafaranareo tokoa dia tsy tonga saina mihitsy le hoe taretiny rasy foana angenareo dia mahita anankiray mipelaka dia iny ny faninanana hoe mipetaka zany fa tsy mba mieritreritry anao hoe nianankely ifandraisako amin'ny Iaosoa ataoko tsara fa tsy nanaka zay adalàna sy ny abibeny sy mipeiky any ka dia ry misy olonakaiky mipelaka dia koa zay mipelaka ny dikan'izay fa lalanareo makany amin'antilanta tsiray aby nefa tsy mandeha mihitsy ny amin'ny lohany fa dia mifaninana fotsiny hoe ry misy olona mipelaka dia zareo ny andeha iakoa te tena mba fisainana manao ohatra le zany fisainanao zany ny faninana amin'ny ratsy anao tsy mba fifaninana amin'ny fiarahana amin'ny Iaosoa ianao na tokony faly be za resy izy miankoaka amin'ny Iaosoa fa dana mandeha daholo fa za resy izy aza mikoaka ntsony fa reo zareo te koaka amin'ny Iaosoa zaranao raha mba hainao rery no hitany Iaosoa ny tena izy fifaninanana raha zany atao hoe miankoaka amin'ny Iaosoa zany ny ianao ndray fifaninanana no mipetaka sy miresaka mipely any teny taminareo fa nipiofananareo kiao ka tena latsaka teraka ary sarotro aminareo makany amin'ny lantilanta zany e tao fitsaranareo zaranareo ny ampateninareo tapakako n'izany fitsarana zany fandoa ampateninareo mandefa any amin'ny hery daholo areo mantenina isy taminareo ny ampahefa ny aranao raha nainao zany teny zany hoe tokony ezaka sisisika mafinareo efa niteny taminareo fa tsy efekity fa nitadiava fa olona araka ny Iaosoa tiany Iaosoa ny ilaina fa tsy raha inareo mihitsy ny teny fa nanarana nomenanareo teo hoe andana mikoaka anareo atao zy ifandraisanao amin'ny Iaosoa ny ataonareo ndray atao zy akanareo aina dia miresa na te mahita olona raina aloha miresaka nareo dia tande tsy raha inareo tsony le ty na mieritreritry ary aza koa mitomany ao mila ranomaso ao mahay mandeha manerana zao tontolo zao zao vavaka zao fa tsy mozeo mitomany manena mapataka ny tomany tsy mapataka ny tokony mifetinao eny vatatanao no manao tsy mety mifetinao miresaka sy mitabataba
ao anatin'ny fiakofona reny sasamresaka ianaranao ndray zany dasakonao mba mipetaka be miresaka esakaina rehetrarehetra misy odinao ataonareo filanao miaraka tena ataonareo filanao izy rehefa miteny ny ambasadeur-nareo Yahosoa Eliady lasa reo mody mikoa tatao anareo afaka 10 minitra moa ny sasany dia efa mipetaka izy dia miresaka ny atao dia avokoa ray dia mipetaka dia miresaka ny atao dia mitohy dia miara manao an'izany koa tsy nampianatranareo an'izany mihitsy ny eniana lalana makany aminy fa nomeko anareo ajao ny Andriamanitra anay fa rehefa tsy anaja dia mahazo mandeha daholo fa zay fa vita manaja ny Andriamanitra anay na izahay irery azy fa matoana antsona mba nisan'ny voalahatra hoany nareo ka rehefa nambany Andriamanitra anay malalaka koa tokony atao malalaka be hoe barabaraka hoe zany verina ty tsony ny Andriamanitra anay mila zay ary rehefa hiaraka aminazy tsy mety tsara velatsy fa rehefa tsara velatsy zana mandeha Elia ihany mandrika mandroaka olona satria zay ny atao hoe Elia miaro an'izany Andriamanitra naneraka anazy zany izy ary zay manaja anazy anareo tsy manaja anazy tsara velatsy be dia tsy menaka mihitsy reo dia mboty afaka 10 minitra dia mboty mipetaka ray dia mipetaka ray dia mipetaka miara miresaka daholo amin'izay fa eo famojerenareo faly aminareo hoe jereo ny eny atao reto hoe fahorenao anazy mihitsy na menkoaka azany fa rehefa sy nareo ny ekoaka amin'ny Yahosoa dia atao menkoaka amin'ny divoly amin'izay nareo rehefa fahorenao anareo ny menkoaka amin'ny Yahosoa dia atao menkoaka any amin'ny divoly Satana nareo tadiavinareo zany fampiarina aminareo zao dia zao rehefa zay tadiavinareo zay ny ekoko amin'ny Yahosoa nareo tsy nety taminareo tokeo amin'ny divoly Satana zany tadiavinareo fampiarina aminareo zay efa mapety rehefa zay tadiavinareo hainareo mampiahoatra amin'izay rehefa tsy mety anareo ny ekoko amin'ny Yahosoa dia atao ny ekoko amin'ny divoly amin'izay nareo hainareo amin'izay fa zava-doza amin'izay ny trano hoe dia mody miteny nareo mbola io ary ararotina mihitsy ny ifandraisana amin'ny Yahosoa ianao indray ny fotoana indray ararotina hoe ifampiresahana fotoana ararotina hipetrahana mipiry anteny taminareo foana rehefa tonga am-piangonana andany ny ekoaka mivavaka
fa tsy misy mihitsy mialetera tsy malala mahampatsiary hoe mikoatra de rehefa visaka dia makaina rehefa afaka mivisaka velona zay mikoa zaranao aza manana fotoana iankoofany ianao tokony edivana mihitsy ny ara zany any an-tranonao ianao tsy afaka mikoatra miara-monina amin'ny olo ianao an tsy mba afaka mitabatabana miresaka amin'ny Erosoa atem-piangonana Erosoa tena fotoana fanaovana zany tsy mba raharokinao le izy mba hifandraisanao amin'ny Erosoa fa anao anao ny fampiresahana ho avy ianao dia miaina le fandisana tsy misy fandisana mihitsy ny aloha ataonao eo da anao dia veso anatin'ny lohanao tsy misy aloha zay fa ny olona mandeha ho any Erosoa zany ho any Erosoa zany dia olona tiana azy anaja anazy te hifandray aminy ary mavita miaritra mihitsy ny mafy noho ny aminazy tiavana daholo zany ianao vo misy fotoana kely hipetrahana dia efa miresaka ny atao manao hevitra anareo eny a aza dia miresaka tsony hevitra ihany a ny ato hevitra foana ny fanaovainareo dikan'izay aza dia miresaka tsony mamazo miresaka rehefa tia hiresaka da ianareo koa midikan'izay tsy mba ny fifampiresana amin'ny Erosoa ny atao fa fifampiresana aminao samy ianao zavatra efa hiamafy ny zavatra anjoanareo tokony miana hiatrenareo any ady ara zao miainareo mafy hoe mba ataovy marika am'izany re zay Erosoa fa tsy inonareo mihitsy moko le izy miezakonao hoe fakatinareo miainareo mihitsy ny hoe zanao le atsony na manao fampiresaka taminao tao am-piangonana iny lozanareo miresaka fotsiny ty mba lozanao mitady any Erosoa mangataka iry amin'ny Erosoa mba hiatrena zala taka le tsy mino rehetrarehetra io e alefa fotsiny iteny dia nona fa tsy raha iny efenipirana tandronareo nareo ke tena mila mahery tsara nareo fa zavatra horatsy any eny zavatra hitany olena kely hoe asa hitaka le olombelona tsy mino rehetra koa nareo miala tonga lizy voerisetina ndray fa fotoana tongavana zany tsy misy eritretanao tsony tena tsy taina mihitsy nareo miandro toriteny fotsiny nareo fa ndrama ny toriteny maniny nitoetranareo ny ilaina voalohany fa tsy nitoriteny da ty nitoriteny efa iainareo taila zany mivokaty nitoriteny zaina taminareo atam'izay tahaka mipokatana izy tsy menaka ny sasany am'izany moa dia ny zazakely foana ny lalofo modeny mibatabatena anaky tsy maty eny ao mihitsy ny hoe lozany voka sy ny papony iny ihany hitarika anareo any amin'ny eny ampianaovana moty fa daholo ny zavatra raha tokony aby hiresaka amin'ny Erosoa mahita excuse foana ao atao za manao antiako za manao antiako dia izy koa Erosoa talalana makaty aminako io fa nitapenako tsy andehananao da nakarakarao le zanakanao raha mahatonga anao makaty iny anaovany excuse foana izy ny misy zavatra teo dia le zanako sasandera moa tonga dia hoe milaka toko eo analikara tsy bizaka toa ary dia fianao mandehandeha ran-tanana sy mandeha mikodiny ran-tanana anatin'ny herinandro dia efa fotoana kely akofanao amin'ny Erosoa tsy ho vitanao iny any ianao mandehandeha tany amin'ny herinandro iny
Magita tapa-bola rehefa ny fotoana misy fotoana 5 taona mba amin'ny fotoana anankiray ianao sady hoe andana hoe mekôtra amin'ireo fotoana tena tsy mety ilay atao masiva mekôty mihitsy nareo 2 minitra ihany na 3 minitra ny sasany dia fa lasa izy mipetraka dia marakadesaka dia ito koa famesaka koa ny anakay iny moa zany ny zaka mba ataonareo ao ifandraisanao ny eo soange zany tena jiro hanao inao zany nareo ijery spectacle tapera-pandizana eo aminareo ty boaty demi koa ro ny fiangonany eo soa fandeha ho any amin'ny eo soa sa efa boaty demi ny any andindindray zay efa boaty demi ny any idevolosaina manao an'izany fisainana zany fa ny olona ho any amin'ny finanga tsy manao an'izany ny saina fa zany dia ho any amin'ny Iosoa hiaraka amin'ny Iosoa ny olona tiany Iosoa no mandidy tahaka eo fa tsy hoe olona mametaka ny Iosoa tengonany Iosoa tanany boaty demi tsy menana mihitsy aleo konareo ohatrany foara mihitsy ny fiangonisika ny tombonareo tsy mba misy mieritreritra ny entroka amin'ny Iosoa mihitsy hoe aleo no za mba hifandray amin'ny Iosoa kosa ny tena nefa ny fiainana isan'andro efa fandray amin'ny divony nareo any na dia mba mihamafana an'izany raha tokony fahabety amin'ny Iosoa hoe aty aminao le Iosoa fa fampidora za rehetra nandito anatany aloha fa tena ratsy manota fa saingy ny toerana misy tena ratsy mihitsy na dia mba nifanarana amin'ny Iosoa hoe zay Iosoa azo atao misy klasy ninina misy fa nalakareko ato hoe faratina fa zary foana za na fampisehonao amin'ny Iosoa fitaovanao amin'ny Iosoa tany eo vitanao anatin'ny 10 minitra na mahadogaira tena resaka aminy ianao fa ny sasana tsy misy romita akory mikoka dia fa lasa izy nareo dia miresaka amin'izay izy titoloteny koa ny ataoko aminareo ty fa teny mandidy anareo mihitsy hoe rehefa tsy araka amin'ny Iosoa any andala mandeha zany na hoe Elia tava anaovana fihetsika afaka mihitsy zany Elia zany dia miaraka amin'ny Elia mantiny dia manaza anazy ary rehefa tsy araka aminazy dia tsy manazy rehefa le ataonareo malalaka be le vavady mafara angananareo miboaka taraka tsara no mianareo hoe dia rasy koa ny aboakanareo aby any ataonareo fakana intérêt fotsiny Iosoa amin'ny fiarovana anareo fa ny fitiavana anazy tena tsy ao mihitsy andro tokony anareo tanampisehoana fitiavana anazy mbola hita foana hoe zany araky di fa ny resaka sy tabataba tena mahafinaritra ny saina manakaiky ny ampiasana zavatao aminareo izay io hitanareo iny ambandenareo any Andriamanitra dia hitanareo nytoy nefa teo dia retaovana amin'ny teny hoe aza mba izay no anaovana fihetsika hafa fa raha ny olona mivelany any no tokony ampiasana ny sy ny fahefana dia nareo no andefasany an'izany voalohany fa nareo no maniry an'izany mbola tsy ampanareo foana ka zaka nefa nitsangaka any aloha tany mbola tsy ampanareo satenyelinareo mihitsy nizy fa letenareo dia ko atombotsika androany
teo dia mazava be miakohatra dana manao izay fandraisana amin'ny eo soa maratsy loatra ny zavatra misy ela ny fifandraisanao rehefa fisaka dana mipetraka ndray maka ianao mihitsy ny ana tokony tsy andro mihitsy ny enipo faneompony fa noho ny miavizana ny vatana dia makaina miperaka azo atao zany dia tsy maka nitoetra ny olona hoe misy olona tena tsy mivaky leo zany akaikinao fa reo zany mipetraka fotsiny indray ny anarana fa ny fifandraisanao ny eo soa efa miratsy tsy mba eritretinao mihitsy hoe raha amban'izao fotoana zao no mampihampiky anao mba ahoana moa zany ny andehananao any amin'ny eo soa any dia tsy mandinika tonga mahafatsy ny fiainany any hoe aka ny fiainako volamilamo fa tena mba mieritreritra ny fanananao a tsy mankarapetraka misy anao ny anatranao any fa manana olana fa iazakazaka anao ohatra tepengony any any aka famivazaka mivavaka mitabakaba be ho any eo soa any dia hoany tsy manana fotoana azy zany nefa ny anao no ny amin'ny fiainanao rehetrarehetra zay alovanao any no zany raha tonga tenao fotoana zao tokony azaka zanao mihitsy no miresaka amin'ny eo soa ianao raha tokony hivazavaza am'izay olona mitabakaba tekinao hoe mangenao fa tsisy fampiresako amin'ny eo soa ny ataonao kosa nefany davaza misy filaresaka dia miresaka anao tsy eritretinao mihitsy ny fanahanao hoe nanahoana rehefa nara iary efa ty tany ty ana efa misiposiposy miozaoza io mbola fitiava tena nofo be anao hoe any nareo ny mila zany fa tsy say leo any amin'ny antinanta mila zany fa rehefa fiainareo zany misy eo soany engaginareo anao zany akoa eo fa toromarika omena zay olona teo any zany ka rehefa tsy mety aminareo a efa daholo fa rehefa tsy mety anareo dia petra daholo nany fa tena nareo koa nohatra ny tena tambatambazy mihitsy ny tena izy menareo daholo ny zavatra izay na tena fifandraisana amin'ny eo soa raha lafa tambatambazy nareo petranareo nangafa tena tsy mety zao a petra tisy mety koa ty misy eo soa any mivavaka anareo zany dana miresaka rehefa azo mifampiresanareo fatapahany ely am'izay nifandraisanareo amin'ny eo soa manompeky tisy eo soany anareo ao zay ataonareo am'izay ola nitambatambazina foany nareo ny tena izy nareo nahita ny fiainana sy ny atsamanana nareo ndray ny tena saokany tsy mivaky lo misy tambatambazina ny zavatra rehetrarehetra io zao hoe tona fivavahana no any lasa mosy daholo lasa mosy daholo nareo any akaikakako masa tsika boneo tisy fivavahana atsony ao tisy fivavahana androany tisy fivavahana rapitso dia le mety aminareo mihitsy ny zay nareo fatsika zay le izy dia tsy mifandray amin'ny eo soa tsony fo nareo tapana daholo mifandraisinareo amin'ny eo soa dana moa dia le miresaka amin'ny eo soa mihitsy tsy mety aminareo any miresaka aminareo saminareo tena mety aminareo le mifandray amin'ny eo soa mihitsy le tsy mety aminareo dia tareo tapahana mihitsy ny fifandraisanareo any dana moa dia fisainareo any dia mba mifahananaka da tsy atao mihitsy na tena azy hoe mba tsy mety ne zay akonareo zao kosa hoe eoka eo soatsika mba hifandray aminy
izany efa natao taminazy efa nampaleo anazy tsy alohaoka anazy fotoana zao roa minitra ihany na telo minitra dia fa io fampipetraka fampiresaka zay tsy vakidoazile aoso tena mety mihitsy zao e anamody ady efa mifoana izy zao e anamody mandro sakafo am'izay zany eritety ny fitenareo ny atoka taminareo any tena mety aminareo azo ohatranareo foana ny tambatambaza foany sanany zao de efa tsy hoany areo tsy mijanona fa koa misy olo rehetanao any ameo soa koa tambatambaza raha efa nalatsaka ao anareo ianeo manka ny lehibe nefa nidina kenareo ty nanefa tena noho ny aminareo mono tambatambaza le koa venareo tena olo hoe tena tsy mahala misona toka aminareo na varaka tsara ho anareo zany zaka zany fa tsy hoanizany tsara zaka tsy manao ho anareo zany nareo raha tokony hitady aza mafy mihitsy ekohoko eo amin'ny oso mba zay le fotoana mba fandra ny ekohoko eo amin'ny oso menareo le fotoana aloha ve tsy mety maloha raha sy tambatambaza anareo vavatera mizaka fandrainareo tsy nangotanyely adao aloha fanama fandrainareo amin'ny oso isy taminareo eo fa maleva anazy fotoana zao tsy isy atao tenareo mihitsy mba rehefa mandidy iala re dia miala koa izy zay ary rehefa miteny sy miverona re dia verona koa izy zay fa nareo tena rehefa sady manambany mihitsy nareo sady manambany anyely any areo manao tsinitsiny any oso any araka ataonareo daholo zany velareo fa ohatra hoe sazy miampiny reny zany ekoka amin'ny oso avy zany ao mipetra io am'izay makainy io rehefa tsy mety mody dia mipetra io velo aloha mandrapatonga ny amin'ny valo alina mipetra ao na mety amin'ny folo alina mipetra ao fa tsisy mevy zany zay e petra io za manao hoe le ngana ho amboly tsisy minina oto anareo tsony io raha pitso tsisy vata tsisy fivavana raha pitso dia mivavaka mihitsy tsy mety aminareo fa raha andindina areo dia mety aminareo dia anjanareo mandingely amin'ny arabe eo ne misy azo andizana tsara amin'ny arabe ana mankanyaka anareo dia any mandindy any fa lasa toerana fandizana efa raha ny tingoliny soa fa tsy mba fitoerana fanezam-boninahitra sy fankalazana anazy izy andazanareo fa rehefa ny lasa mandinareo dia tine osoa dikan'izany tisy fampianarana ny teny zany ny fitiavana anazy ny nampianariko anareo ny tia anazy ny miaraka aminazy dia zay ny tokony andisy idera sy ankalaza azy aina ataonareo toeraka tsara nareo dia miresaka roa minitra ihany na telo minitra ihany ny ekoko dia efa mipetraka dia manakadisaka am'izay dia miara miresaka daholo am'izay tena tsisy tonga tsaina mianakavo mihitsy dia tsy mety ane ty atao ty ohatra le 25 desambra ihany eo raha ifandray amin'ny oso zany dia tena tsy ino masamihafa anareo ny jekrisa sy ny jesosy ariva eo tia tsy manaja ny oso dia anareo mity anisany inona masamihafa anareo eto anaty io zany tefanareo deraka fotsiny anareo fa tsisy ninao raisinareo zany foiny eo manambany manera dolo nandanina an'izao rehetra zao dia nareo misy tsy mivaky lo am'le izy raha tsy tambatambazana nareo no any amin'le ndaty anareo le tenin'ny oso rehefa tsy mety miaina areo dia manangana vato a
na ny araha moa vita daholo tiana koa reno anareo de tena mahivavy de tena hoe zay tena tompony vava rehefa manandriamarina hoe zay ny tompony vava na anakiray aminareo azy misy tonga saina mihitsy hoe tsy mety any amty zavatra ty tsy voandroany miteny taminareo miankoroko anareo anzavera taminareo akanjo zay satria miteny hoe miankofa anareo a 2 minitra ihany na 10 minitra na 20 minitra raha elalina de efa miteraka daholo miaraka resaka daholo arina zay nanao fanenea tsy miteny mihitsy ny fa isaky niteny anareo zany de zany ataonareo mody mekoaka daholo rehetra rehetra tena tsy dika mody mekoaka mody mekoaka fa tsy ao anatin'ny fola izy orofony zany 2 minitra ihany na 10 minitra na 20 minitra tsy tonga 10 minitra koa tio de fa miteraka sady am'zay maro anisa de miresaka daholo am'zay Nada, né? Não faz isso aí. Nada, né? Não faz isso lá. Mamá. E não tinha nada, não era muito. Dia nak cakap dengan aku? Di sini nak berusaha. Bagus. Ya, kesulitan saya, kesulitan orang. Ako nga ninang siya, ako nga nitin na rin pinalugay. Naninang siya. Dahil siya niya siya. Kaya rin makakakatira, di maa. Kaya makakakatira, di maa. Hindi siya. Nana, di tumangkasan niya manin, dito sa kapo niya. Bukan sila rin niya, pinunan niya siya, bukan sila niya siya. Kaya. Allora, per lei che andare più non può dire, si deve andare a fare un bagno. Guarda che per andare una tasca a compito, a portare la lotta in dove è? Kita non bisa kan nasi, mandi guna kan aku pak. Kita lu sama manusia kita lu jendana itu. Dalam mau pergi itu jendana hidup pakai lebaran, karena di mangas. Lepas bukan kuaro, tapi tidak lu bisa kita doa. Asyik cak-cak tu. Bahasanya lo kata taruh ni contoh kesilap dia. Kan? Anda ni? Kaya dia sama dia. Tidak ada panas, ni usaha kita kata pasal dia kembali kan. Kira anak sana ni uswas apa lah sana ni uswas. Hari ini saya tu terus dia apa apa.
Dana wa? Dana wa to keso te kitla beras bai tawana ne banya diko. Yes, dana sak ko le ko le tani jeti. Dana ko yo ka se ke mero. Sa chisai. Mandiane. Umina fahefany ngana resaka amin'ny Osmana teneny ngana io miakoka amin'ny tsy rarahina mity izy mbola mpiaraka teneny ngana miakoka nareny nanao tsy mety foana amrepiperena reo foana fomba hoe resaka miakona fokonareo nanarota nanao azany sy zavatra zany nareo ndray tino tafabatambasany koa nefa amity planeta Terre ty marina angamba le tenen'le hoe tsy maintsy manoka mety aminareo fanahy fandray amin'le Oswa mbo lasa tsy mpanoka tena tsy mety aminareo mihitsy pahampiresaka varanao aza nanana volony ampokona amin'ny Oswa tena olona tsy misaina ny Andriamanitra nena nareo koa nanao tsy mety impiry aminazy o zato raha teny angano no manao azao nareo zay tsy mivaky mihitsy fa rehefa tsy mivavana reo ina tokony hipetrahanareo ato amin'ny Oswa na ndraiky ka tsy mba misy tonga sy tena nanareo nanareo mihitsy na tokony lehibe ny tokony ekopy azakavaky ekopy nareo ndrena misesisesika mandehandeha amin'ny fiangonana tahaka amin'ny ohatrany akola medimedy na akavehivavy tsy mba misy mba miteny mba tokony ekopy koa le zaka mba ao ma mba mandidy anao eto fa ohatrany tena hoe tena sarotra aminareo zany ekopy amin'ny Oswa ohatrany hoe fahoriana ho anareo mihitsy izy zany re mazahatra ho anareo zany zay da diabo ndefa fa mitapahana ty fandraisanareo amin'ny Oswa na mikady efany ananana na manolotareo misy mpiampy eo fabedebe any na nampindany amin'ireny nareo any mety misy Oswa ndana mandeha any nareo sady sabotsy andohany atokanareo misy any zareo hoe alika ta andoharany fotsy ariry zareo ary zareo any leo kekintsena ndana maka misy Oswa koa ndana maka fa tena mitovy mihitsy le sary ena le sary mitovy nasena mba mity tamin'ny telefona mba hanampy tamin'ny voninahitra ny Oswa fa ambaniny olona nge Oswa tsisy mety tamin'ny telefona nareo efa teneny nareo tena lasa simba mihitsy neny niantaranareo zao nareo tsy mavaky momba le Oswa zao tsy rarahinareo mihitsy efa misy ireo fampianaritsy manomba le Oswa mihitsy ao anatina dosiny tele izay inonareo io ty mba misy mihitsy nareo mba mitsangana mba miseho mihitsy hoe tsy marina kosa zany ambaniny le Oswa mba misy mihitsy nareo nameo raha miarana zany zavatra zany efa le rehefa resaka ty ambady aty ao Oswa ne ohatrany zao ary efa raha dosiny tele nefa misy manana baraky ty somara akory nareo nanontely aza efa tany nahitana fa tsy varany Oswa zany nareo olera moa nareo tena hoe andany nareo resaka amin'ny Oswa koa mifandraitareo amin'ny Oswa andany hoe mekoka amin'ny Oswa dia tena tsy mientra mihitsy ro minitra ihany na telo minitra minitra efa raha betany dia efa ara mipetaka dao dia miara miresaka daholo
tena vanina mihitsy ny Rosoa e. Tena tsisy lavana azy ale Rosoa zany mihitsy ny aminareo. Tena tampiresaka fotsiny. Afosy patelo zao. Laha ny andro ianareo iperakeo fa tsisy ninavolo koa e. Manoro efinareo andana mody. Dia atao pitonareo zay fa zay tsy mba amin'inona momba anareo zay fa rehefa manao ny Andriamanitranareo nareo manao ny Andriamanitra ianareo a. Dia atao ny hitanareo koa fa zay koa tsy karanareo. Ho anareo daholo ny zatana petreleo fa tsy manay fa ho anareo mbola tsy karahinareo ihany le izy. Dia tokony anazy any Rosoa voalohany rafinareo. Nareo nefa nanambary anazy tsy naverina aminareo na naverina tsy mety miverina nareo. Fa rehefa tsy mety miverina nareo ina zany ataonareo. Fa ny atao tsy mety miverina dia tsy mety miresaka aminy, tsy mety mikoka aminy, tsy mety manome voninahitra anazy. Fa ny miresaka ihany mahafinaritra anareo. Ina zao tokony miondriko dia ny lohanareo. Saka dao nareo ohatrany any miondrikondrika eo. Dia tsara dia tsy. Dia zany tsy naran'izany izy zany e. Fa mamoramora re hafa en'izao tokoa zao. Zay mihitsy vao mety mampikavakava anany. Mbô fantatry ny olona fa ny Andriamanitra ny tsy atao maniny. Fa nao faty amin'izany azy zay tsy olana aminay mihitsy zany. Dia mihitsy koa natongavana ety. Ary zay fa be ny Rosoa naneraka anay hoe mato anazy dia tena vonina mihitsy izay ny amin'izany. Tsisy saina. Ary angana mety daholo izay nareo. Ndesy. Atao amin'izay ny findeza nareo. Moto manko reko ny akoho voakapo reto. Rehefa tsy manaja ny Andriamanitra anay tsy ajanay. Tsy olom-bela tatanareo zay koa zay dia hanampitady anareo. Na ny fitiavany Rosoa anareo rehefa tato reny reny. Mbola ambanibaninareo foana izy. Efa tenenareo zany amin'ny tena mampiavana aminareo fa ratsy loatra ange sary nataonareo ty. Nareo indray no mizeka sy mivata loatra. Resaka ny ataonareo. Da raha miresaka amin'ny zara raha mikoaka anareo. Nefa nareo nanao tsy mety tany. Mety ny nataonareo ta. Tena mety initsy. Dao afafotarinareo zao. Tena dia makay zavany koa retinareo. Tanao mampivany vidy mofo gasy ny ambany. Dia ndana mividy labiera sy toaka. Ndana mividy nisy teo amin'ny mpanan-karena. Dia ndana hoanao daholo izy zay mety anareo dia. Ndana atao zay na hoan'ny mpiandraikitra aza. Akany aminareo vo daholo nareo. Na evangeliste na pasikera vo daholo. Moa zany teny zany. Disy afaka amin'izany no rehetrarehetra naraina. Torao loatra ilay fanamaniny. Zao, etiletina tsara amin'io hitany rehetrarehetra hoe zany efa lehibetina tsara izay. Manao rivotra zary ny asa mamaky e. Ho na eninareo kama ny vidiny ampizerana e. Dia tena mba nanafy, dia tena mba nanafy, dia tena mba nikarakara zay. Tena mba nanorobevoka mihitsy ny eny aho. Tena miteny izy vao atao fa tsy raha iny. Fa mieritreriteny volanareo manao asan'Andriamanitra reo tena mahatambazinay. Aza manao rehefa. Fa tsisy lavana aiza.
tsy volanareo averiko ny tendrikona misy manapaka tsy misy lavanay azy dia volanareo maty anao asan'Andriamanitra nareo a tsy mila zany zakay rehefa tsy ho any amin'ny lantilanty nareo a tsy mila nareo manao azany koa zahay ny Andriamanitra anay tsy azonareo ambaniny ty voavidiny volanareo koa ny Andriamanitra anay io izay volanareo any dia tsy voavidy amin'izany fa tsy ny Andriamanitra anay ny anomaninareo amin'izay volanareo fa mbola tsisy mahavana anazy dia anaty lohanareo zany fa tsy faly aminareo ely any areko mody any ny volanareo reo zany anomaninareo any Iosoa matsy hoe zay manohana anao dia zay manohana ny asany Iosoa ka zay mety aminay takalefana-bola mamezaraka dia hoe voavidin'iny vola iny zava-detra any aminareo any mety zany fa tsy aty aminay aty tsy mila zay volanareo zahay ary eo anatin'ny lohanareo zany fa ny olona tiany Iosoa ihany ny mahazo manao an'izany fa tsy voavidin'ireo vola koa ny lantilanty ary tsy voavidin'ireo vola koa ny zany Eliazara nenena tsy anampanaizany Andriamanitra ny tsy olana aminay zany fa miandro eo zay fa tsy niadeny aminareo mihitsy ny akory ny andasanay fa zay miady ny Andriamanitra anay ka rehefa tsy manome anay za dia mipetraka tsoka koa zay fa zay tsy mila sy anareo manao ty efa hiady tsika matezy tamin'izay le sary satria mamezaka mafy mihitsy ny any hitondranareo any aminay fa nareo tena mezaka mafy mihitsy ny akasika anahy ary mezaka mafy mihitsy nareo tena mihitsy an'izay teneny ary mezaka mafy nareo tena nambany an'izay nambarako tala aminareo hiady zany tsika nitady aminareo zany ala mihitsy ny andramana nisy fa nareo sy tena mbola tsy mety nareo andramana nisy zany ovaako daholo ny devoly zay mifakorona zay mamela anareo a ovaako daholo amela anareo voly zay tarehetra ato mipakany amin'ny ranomboly avelako daholo amela anareo dolodolo ny zatana amela anareo rehetrarehetra reny a avelako amela anareo daholo zava ela dia veloko nareo zay ny tena tadiako nareo zay ny efa tsy raha ilareo roa fa le teny zany dia tena reo mihitsy rehefa am'izay izy zany tena tsisy mandeha aminareo mihitsy le teny rehetra rehetra ka raha tsy mandeha mihitsy ny zava-boza mandeha aminareo tonga tenareo hoe tena mahakano ty resaka tsy korarahina teny ty soanao ny tenene zany anao epoka amin'ny Andriamanitra anao rehefa ratsy loatra anao le zavatra nataonao ratsy be ny fandraisanareo ny Iosoa na nareo tsy navela manao fandraisana ny fanasana Iosoa hoe efa ratsy be tsy misy mivato nareo na aminay efa nampianarina reo ny olona tsy mandray fanasana Iosoa hoe gala rehefa maty makany amin'ny hely zany ny dikan'izany ateo hoe tsy mahazo mandray fanasana Iosoa zany maty za dia direkta any amin'ny hely zany olona zany fa tsy taitay mihitsy nareo na nareo amin'ny raha Jesosy mihitsy ndraindray le Iosoa tevakinareo mihitsy zany nefa dia fainareo fiainana mandrakizay zany le fiainana mandrakizay mihitsy ty tapaka tsy azo loatra
ny tokony ataonareo azakazikepopeponareo akelededeny izaniza ritra fa tena vitanareo misy minitra tiana 3 minitra dia zay vita tena fanambaliana mihitsy ny anaovanareo leosoazy dia asy narana vahina tsy vahina tsy misy raha entinely any va rehefa hoany amey tsy hidirana vahiny io fa rehefa teo any dia arao ny teny moana ny andriamanitra any no ambanina ohatran'izao zay tandre zay mafinafina dana bisa dana zay biloty dana manao biloty dana manao foa dana manao kasy dana manao ramy malaka be minana manao zitinareo tao zay kaniazana iza fiteny zay lokotany data zay mafinafina fa zay mety anareo Apa sih macam mana? Kalau dewe macam mana ni tu jenama, kalau sih macam mana? Resaka amin'ny osoanenjy mety aminareo mifandray aminazy tsy mety aminareo olana aminareo zany resaka aminazy sy mifandray aminazy zany mety hoe zay mahafinaritra anareo zay mahafinaritra anareo dana vidy mofo akoho dia dana mividy labera dia dana mividy stoko ambany any ambany misy vava be lehibe eo ambany dana dia rehefa daholo entanao dia hoany daholo dia koa ampiangonanao dia nareo mitondra tsakitsaky dia dana mahandro mosatiky mivilana eo asitita zany dana fitaovana labenareo fitaovana ladika eo amin'ny mpanjakana masina io fanaovana mety balina ny fatao fanaovana balina fa ny fiantofana ny osoa raha vatoza amina tambo manao an'izany aminareo dana dia kota ni tsy mety aminareo dia tafa amin'ny kota koa tsy teteny zavatra aminareo fa tena raha tsy tianao ny kota amin'ny osoany efa nataonareo zany fa aza efa malino ety ny akoka zany nareo teo sandareo rano teny izay sa moa dia ny akoka nareo dia mitoetraka dolo taoriana zay inona nataonareo teo inona nataonareo teo masisy mamaly koa eo kasy ambaliny Tapi kan yang dia tak tidak aksi mana, kalau dia dia sendiri pun ada.
Asiko ny ekota nareo ny tamin'ny mako koa dia ny ekota fa zara ny ekota nareo. Rehetra mety aminazy zany ny ekota. Ny ekota zany nareo. Fa zara mpakekota. Tsy manana atao fa tsy manera irony aosibako. Ny vava no pensimetsy iko aosibako. Ina dikana toy ny ekota amin'ny aosibako raha tsy hoe hiavana amin'ny aosibako aloha sy mahafinaritra ny aosibako. Dia kalareo mihitsy nefa kodoro mihitsy na kelitelo kodoro ekota. Petaka tsara be nareo ny resaka ny ataonareo. Mbola lafo ny aosibako zany no olom-pampiresana. Tena vava amin'izany hoe mba fomba izany. Fomba ivekisa. Zany ateo tiany aosibako zany nefa. Mampety. Any izy eto rehetra zany dia contre daholo. Teny hoe ndana mody dia tsy mety mody nareo. Ndana vidy zara dia ataovy tsakifaky eo fiangonana satria efa nataonareo an'izany io fiangonana io. Fiangonana masina ampitovínareo amin'izany zavatra ratsy zany. Nataonao fifampiresahana sy fanaovana mety sy mety ataonareo anatin'ny eritreritrinareo any. Fa tsy mba fitiavana sy fanazana aosibako fiankofana aminazy. Fa lasa toerana hoe fandisana ny afaran'isy. Fandizana sy ny fampiresahana. Ka ina moa ny toerana fandizana sy fampiresahana raha boaty dia hoe. Ina moa ny toerana fandizana sy fampiresahana raha any amin'ny bary. Na nareo amin'izany iny. Satria tsy mba mivavaka nareo rehefa tongofa hitapolitika sy miresaka ny ataonareo. Na dia fantenareo mpiry hoe nareo hoe tsy tokony hiresaka rehefa avy. Na nareo miankoba tamin'ny herinandro any teny izany. Na miankoba tamin'ny tapabolana teny izany. Na miankoba. Tany aloha be dia be tany teny izany. Fa miditra fotsy reo fiangonana dia mody miankoba. Dia minitra ihany fa ela na valo dia mamiko ampetraka. Resaka amin'izay. Na hitan'iny koa ny anankiray dia sasa moa tena tsy miankoba nika dia petraka fotsiny eo. Dia mitaporisika sy mitakavisaka fotsiny. Any ny ataonareo zany. Dia fa tsy mety anareo intsony zany ilay misaka amin'ny aosibako. Dia amin'andro fitiny nareo milahatra ny fotompolo izao. Misy mpandray tamin'ny fotompolo izao. Takisina tamin'ny fotompolo izao tany. Ny faratsiny fotompolo izao tsy maintsy mandona anareo ihany na dia inona mety ataonareo any. Raha rehetra zany tokony mety nataon'ny aosibako hoe dia eto tsy nanao ratsy aosibako fa ilay tena anaty misy ny ratsy dia na mizato eto amin'ny masony sy sofonay eny sofonay animba daholo zany na dia tsy ataonay. Tokony ifampiresahana amin'ny aosibako daholo zany rehetra. Satria vokatry zareo zany dia tadidinareo na mamaly ny aosibako. Tsisy fatoriana hoe mba miantso amin'ny telefona mampandroso ny asany aosibako tsisy nataonareo zay. Natrany amin'izay olona mena ndraiky fa raha fa tsy mivaky ndraiky fa hatrany amin'ny fidely efa zavatra hafa ny atao. Hatrany ilay olona niasa tao amin'ny fidely zavatra hafa daholo natao. Tsisy mitarahany aosibako na amin'ilay voalohany hoe manao dia avy amin'izay tsisy mivaky aloha. Ny toetanareo tarefa dia ohatran'io ataonareo ihany. Ovy ihany. Moa dia mafana ny voalohany fa avy teo zatra herina zero daholo ihany. Meza mityvoly nareo. Mbola menareo indray ilay tsy vaniny ireo. Tsy nareo mikakakaka mihitsy fa be mihitsy dia koa tokony
kakakakakaknareo miaraka aminazy ena tsy kakakakanareo zao ary tsy amponeny tongao na tsy tongao fa samy aramanao ny daholina so miatrehtra le tsy tonga hoe ary zareo tonga ihany zany nareo tsy tonga misy miara tena vonafy am'zany fa tsy tena resosotso ihany zay fatota nenareo ara ny aboro sasaka aminy reo zao fare am'zay amraika vikolatsaka ho azo tenareo mandeha mody am'zay atereo tsy sairana mivavaka tsy terane koa faolina ho anareo tsony zao raha nakareanareo satria tsy aderako miakoaka tsony nareo manomboka androany miakoaka mihitsy tsy mety aminareo mahazo miakoaka tsony nareo andanany enareo miakoaka amatany dibolo misangany alohanareo le lekoaka tamin'ny osoa mihitsy tsy mety amaneo ka raha vo lekoaka nareo de didina mihitsy ny sakana be tsy vobalosopera mitsangany alohana nareo ela mihitsy ny mahadidy any sakana losopera be zevo didina re tsangany alohana zay lekoaka mamokitety aro ataoko eninareo zany mamoko zao zany kely zao le dekoka teo anateny osoany tsy mety taminareo le koa tena teandresy zany tadiavinareo ataotanareo angamoreo na mamaka rehefa miteny gasy reo lavina miteny fe tatsinareo eny didiko fa zareo anaraka teneny zareo tsy le tsy mahavonao zany nareo alefa aloha ny tenareo raha mahavoadidy andreny nareo fa miaraka aloha divoleo nafinahiko nareo zay arisy rehefa mineko anareo manaro miakoaka am'zay zay say lekoko amin'ny andriamanitra eny tsy mety aminareo de tsy nena mekokoka amin'ny andriamanitra ny tsony nareo zana mekoka be tsy voka satana aminareo manjena napavanareo ka tsy ho de tirandraiky iny ody mitomatomany lefa mitomany zany re midevory satana reny tomany manambany andriamanitra eny haiko zao ody mitomanomany io raha tsy hotava tambazona foana nareo
Selentanareo mivoaka tamy Andriamanitra edy rehefa mivoaka any amin'ny Satana iny tsy nareo zay tadiavinareo mitsingy ny ekoty zany ny ekoty da fomba andareo teo moa le difianay foana difinareo koa zay zay vita teneny ranahy anatin'ny saina tsisy hidirako zany isy fa tsisy raraiko zany eo anatin'ny saina tena hitanareo daholo ny fiafanananakanenareo ny mbabe roloatra le fanambaniny zavatra tsara no tenenina taminareo fa tena ratsy aminareo zany zavatra zay miankofa amin'ny Andriamanitra reo data fahoriana ho anareo mampiditra fahoriana ho anareo miankofa amin'ny Andriamanitra manao hevitra kely avy aza mamekoakoaka tsony manomboka androany satana dia Beelzebova satana anoloana tendanareo fa iny moa le ataonareo manoloana tenda fa mbola mafy no manoloana tenda ny anjohanareo fa saingy ny Andriamanitra ny tsy manety nanoloana tendanareo fa naty fitiavana anareo foana dia nambaninareo fa dia satana mpanoloana ny tendanareo tena atao anareo mianko fa ny anareo manao fatehiry mitombo alohanareo anareo mantsy mieritreritra fa tsisy fahefana amin'izany eka dia hitantsika tsy mety mekoa feona teny eo koa anareo ny tsy fitiavanareo anazy fa nandaniny mekoa feona teny Nosifera zany mahafinaritra anareo sy Beelzebova satana dia atao aminareo zay rehefa zay mahafinaritra sy le mekoanareo tenenareo menareo mody am'izay moren'zay raha ndraiky mizerana bibibeo nareo mba manorevitra hoe dana mody naindraiky nitapimaso sy le voneo mandorevinareo koa zany dana mody dia manompaneo hosoany mihitsy ny sy mekoty eo aminazy tsy mety aminareo ino zany andraranareo ty rehefa tsy mety aminareo no tena variana aminareo tsy raha tsy manampitangy anareo ke zany miteny io hoe eritreritry io milamina koa ato samy esy fahedoara ary hafa zany ely azy azy todolana ekany amin'ny lohanao tsy laiko vavy tombo metena tao tena fahoriana ho anazy tsy mekoka anazy
aza moa dia ohatikodina be fantatalo eo vavodiny tsara dia tsy moty manodikodina dia mifantatrano dia atambe tsy mety manao an'izy tsara mihitsy fa tena hoe tena toko mihitsy miasany eo fa tsisy fitiavana daholo dia tareto tao saina daholo atany amin'ny fandaranao anatin'io telety radio zany ampianarina ny tsara zarakarasy foana manalavaraka foana ny alefa toko toe-tsaina mihitsy ndrano reo miekoaka amin'eo sofa teny tsy mety mendenataro tsisy mety miekoaka zara ho amin'ny ekoaka dia eo dia miresaka ny atao dia hoe mitovy amin'ny bara ho anatao anampingonany eo soay any amin'ny bara misy mirahira dia mitotoka dia miresaka manindry izy teny ohatry zany aloha vatany mpiangonany eo soay ohatrany zany koa miboaty dia ui dia televizanareo fotsiny dia zareo tsy miboritana fa niana miboritana fa ny sary mitovy dia nira koa tsy mitovy fa ny fiainareo ka lasana ataonareo ohatran'izany mihitsy ny zavatra nisy amin'ny eo soa ataonareo fanalana andro nakao amin'ny eo soa fa tsy fidirana anazy tena fankalazana anazy amin'ny fomba fa ataonareo fanalana andro profony zany raha tena mivavaka ny dianareo ao fa tsy fanalana andro le mbola daholo nareo rehefa tonga tao aranteny taminareo zany andanareo miekoaka doky miazaka zanareo mafy mitiny ara zany ekoaka zany fa tena tsy mety aminareo mihitsy zany e andreo koa nataona avety atengonana ty atempengonana ty zaka le mirahira siny ohatran'izao mety aminay fa zay tsy mila zany ekoaka zany dana maka anaty bara fa any mety aminareo dana maka any amin'ny boaty bely fa any mety aminareo fa tsy saina zao falia am'izay fa rehefa miekoaka dia devoly am'izay ny eo andronanareo ary zay tsy vary zay fa velako nareo nareo vao vavako nareo dia devoly tonga elonanareo ty misy eo so anatinanareo zany foiny eo efa mamasina iaraka aminareo hitondra vavaka nareo tsony eo miekoaka raha tsy vitanareo ka raha fanamasina ina mety iaraka aminareo am'zany ny fanamasina zany miekoaka mafinaritra an'izany vaka tsy tianareo nefa n'izany miekoaka zany manao revoka za aza mivavaka so manao mety aza mivavaka mivavana itsony anao ka zavaka avatao didina ny vavanareo tsy mahazo miteny tsony hoe tahiny eo soa tahiny satana anao rehefa miteny manao miteny eny satria dia teny zay ady eny ainy atahiny satana hoe anao ady reny zay tahiny satana hoe anao ady reny mafy mbola tsy mafy zany ay dia ho avy aminao izy avy aminao izy ka zay ny tadiavinao menanao ny tana fa tsy nety anao nirinao ny rasy dia menanao ny rasy fa zay ny tadiavinao nareo mandidy
tonga teo amin'ny Ahosoa ianareo tonga teo aminareo Ahosoa na ambaninareo izy para satana tokoa ny tokonareo tanteny tanareo satana io zany anepoaka mpanepoaka daholo rehefa rena io satria satana de vola tavonareo anatin'ny Ahosoa hita zany tamin'ny fanambaninareo foana anio Andriamanitra marina io taminareo nankany amin'ireny mpanao lody ratsy mpanao sampy ny Andriamanitra tsy izy reny fa miteny reny tena atahonareo sy ny vitanareo foninareo tany tato amin'ny Ahosoa satria nahita fiainana mitsy lereo tato ambaninareo amin'izay izy avy reny le teny teo de amin'izay reo tabaraka talan'ny satana amin'izay manombo teo ka io satana hoe ianao de amin'izay reo tabaraka talan'ny satana avy reny zay malaky rehefa aza tena miantsy ady amin'ny Ahosoa loatinareo fa avy Ahosoa rehefa taka reniny reny nareo mbola manafotaka ihany ny tena izy nareo tena votana ho any amin'ny lantina nareo ndray manambany amin'ny Ahosoa ratsy sary Pana. Pana mani. Suaka surprise. Ateza manino foana eo izy. Ina nipetraka eo anatin'ny fiangonana eo izy. Ratsy fine. Mana tsy anaka tsy manambany an'ireo mpifapo ny sanandro zao. Dana semoly. Amraiky ambin'ny folo ilay izy. Efa leran'ny inareo zay fa tapona ny vavahady. Manita tamin'ny skip zareo zany raiky ambin'ny folo so avy folo zany toy amin'ny Jesosy efa ampy amin'izay dia mondy amin'izay.
tsy mety anareo ny akoky ino ny ampiasanareo ino ny ampiasana tsy misy eo fanekena anareo foana eny dama fandretanana fa mety iny ny ataonareo fandretanana le tena le zao misy maposika zao dama fandretanana zay zany samy mamantenany any nareo matona anareo na vitana ambaniny osoran'iny manana hery nareo zany de manatokana aminareo manana de masoanareo osoanareo le dama atsoty andriamantinareo le nanambaninareo ny osoa dama atsoty izy mamazy problema ko zay dama atsoty izy mamazy atsoty hoe se boka sakafo sy totera atsoty nanatsoty izy amamy problema nareo le fantambany soanareo zany ekoka amin'ny osoa zany tsy soa ho an'izy fa ho anaty eo tsy ampona zany vo vita misy ma mitelo mila sy ny dimila de miala mitendaka dosy de mirisaka am'izao tsy mba mitsy zao andrefana am'izay rehefa tenena hoe andana miakoty nareo de mo de miakoty tapika am'izay oa me mitesitemy de efa miapetaka daholo zany hoe fahoriana mihitsy le niakoka te nefa ny fanany hoe fa mijaka ala ny osoa tsy navela mandray fanasany osoa iny de bebesina tenina zao olareo tokony andamina zany iny anategna zara zany misy fotoana andaminana azy zany tsy ny mba natao nareo ndraiky iny tambatambaly zany hoe dana miakoka nareo fa tsy mahatsapa tena hoe tena igno toko mandeha automatika am'izany kesinina ataonareo ny efa moziboly mila rehefa avy eo le raiky andana moy de am'izay tsy mahinana amin'ny teny fa rehefa tsy aminareo de telety foana de nareo ihany ny eo fa da rehefa janona ny teniko sasy inareo nanorony tsara taminareo fa tsy tanainareo nambaninareo tany amin'ny andriamantanay mihitsy da aminareo miakoa na eo soara mba faly mena zany teny zany hoe ekoka aminany toviteliko reto nataonareo menasa mihitsy ny mba mihainy mivavakanareo lasinareo mianadao rehefa avy eo tsy nisy ro mita koa reo telita dimita lasinareo mipenaka pena dikazany zanareo miakoka eo soanteno miandry anareo am'izany le tsisy zay ndefa nataonareo mianatra fotsiny izy avasoka teo zany tsy saina tsy mandeha teny mihitsy le anybavakotara mbola misy saina fanavany andriamanitranay mihitsy le sy vany le tovy amy devolona de volo ny mpanavany any osoanay
tenanareo re maheno hoe andrany ny akoka iza moa zany miteny zany tsy oso aminareo iza zany ny hitsangana eo alohanareo fiainanareo dika zany de osoany mandeha am'izany hitsangana mba hiainanareo ny miadalanareo e mba hita hifampifandahina zay dika zany vitanareo mihitsy aminareo hoe minitra ihany de vity de lasa zay mandeha tena tsy vanon'olona mihitsy ny am'izany hevitra zany fanavany an'Andriamanitra mbola tsy mijanona manamaso fa ny Yehosoa foana fa soana foana Yehosoa vakina foana Yehosoa atao tsintsikitina foana Yehosoa izy miantsonareo vitanareo ny ekôpy vatenina am'izay io anatinareo tao tsy kahita mihitsy nareo 2 minitra ihany fa mahonany volanareo zao io tonga io a toe amin'ny anao 10 million za fa ny ekôpy anao amloko eo fa tena vitanareo ny ekôpy teo anatiny adindray manavoaka ny 10 million iny da zao fa diso miteny koa satria 10 million no menanao dia ekôpy anao fa Yehosoa tsy nanome ninanareo zany ka tsy rarahinareo tena maro de tsisy an'le nanome tsy le koka ataonao rehefa aseny koka amin'io raha miteny teo nefa problème fanahana hoe falatso be am'izao tsika miteny zao maninareo manapitra zany fanahy zany teny iny de akofana teo foana na de firy na de firy de tokony izy taminara zany tsy miteny hoe zay vao niala teo nareo tsisy saina fanahy efa maharity be efa tsisy solution firitsono anahy mbola tsy miady mafy any anavika mio fanahy fanasany Yehosoa efa mitapanina tsy abenareo teo tsy mba miady mafy nareo anavika an'izany fanahy zany fanahy bendana koa tsy mahalamy be da minofo tsitsy lavana anazy io no tsy vaniny io foana ny tena vaolana foana tam'izay io tena hoe tena ampitovina amin'ireny boaty be mireny mihitsy hoe fiangonan'ny Yehosoa hoe tonga mba angingy fotsiny atao de minapitany de miresaka inona masany hafasany amin'ny boaty de hoe minaminareo tsy mba fifandraisana amin'ny Yehosoa natao bebebe mipaka caméra no teneko teo aza mode otokoto hoe caméra io tsy rahanareo velatsy fa za tsy miteny hoe fixe io sary tena rotokodina fotsiny hatram'izay tsy ny anotokodina io raha tsy tenenina koa mbola fikarana ambelatsy karazany hafa koa zao de laha teo caméra teo nareo maka caméra io nareo mihitsy ny anisan'ny ratsy saina tsisy teny arahana mihitsy zay fitenenina na iray any am'izay nareo anao amin'ny faly eny nataonareo de mbola falovana nareo mihitsy ny sovavany namba amrany
votafivinareo tarany tena rehefa taminareo tamin'izany. Andreo mieritrete za ny mpitan-dranomasina lavitra za raha ty ambobao zokely zao aty an-tranonay ty an-trano fa za tsy ho any aminareo. Alely azy any ka miendry fifona raha niainy fifonanareo dia efa nafaka ny fona tamin'ny foananareo. Dia efa afaka daholo ny rehetrarehetra reo. Rehetra za tsy meny fifonana zany. Dia raha zany tena be fitiavana zany fa raha vao manao tsara manambany Andriamanitra anay fa avanareo voalohany zany Elia zany. Manambaniana daholo mihitsy ny ataonareo. Ina mampoly hijanonanareo a? Tsy hainareo moly? Fa za fa miteny fa za nge tsy hoany. Za tsy miteny tamin'ny teknisy any hoe soroteo le logo. Sady fa tena manao zay tena matezitra ny Joshua farataminy daholo ny rehetrarehetra. Asorona no vokany, fa manao zay mahafinaritra ny lohany, fa manao zay matezitra na any Joshua daholo. Efa tsy ohatry zany nareo dionareo. Dia rehetra raha manao mahatonga ny amin'ny alina ray manontolo diona nareo zanony eo. Dia rehetra raha nefa zay ny mahafinaritra nareo. Dia za manao lefonareo dia miakatra eo raha piko. Atsisy evo soa iainanareo zany fony eo. Anambanina reo nahay. Raha ny amin'ny firenena dia iainy eo soa fara ianareo kosa. Dia efa mpanambany loatra nareo. Toroana dia efa fanambanina reo. Tsy raha mihitsy. Ny tenany any dia ny tenanareo ny fantatsinareo. Zay rapitro zay nisy miakatra zany fa sady za tsy hoany. Zao nisy olona nday logo. Tena niantsy afoana ny Eliasy Joshua. Dia sominy io zany mba tena resy lafy nareo fandona aminay nareo amin'ny studio zany. Zay nefa tsy mba matao realizaliza tsosy hoe dia nefa mitety zay niantsy ahy. Ary zay tsy mahalalera raha matao realizaliza zany. Andro ny famaliny any Andriamanitra anay zao ka zay mitangantangana nolonanay eo a. Dia toiza izantsika ny toy nefa beo. Zay rehefa miteny fa zay miantsy azy hoe tanga mba misangana miantsy azy aminay rehefa olombelo. Azy manao ny Andriamanitra anay tena ataonay tay mihitsy. Tsy manambany ny Andriamanitra anay dia zavatra hafa koa ny mahamanjoany iny avy eo e. Afy ndraiky foanareo indray ny logo.
dia ny fiangoly eto ambony tany na vitam-bato. That's shame. Mety aminay mihitsy le toetranay hoe tato zay tsy mivavaka tato. Malalaka beka dia varavarana sisy manidy aneo io e. Nampianatra ny tsaranareo zay fa nareo no manao ratsy anay koa. Asianareo ratsy koa ny Andriamanitinay amin'ny ambaninareo. Firarahinareo. Tsy fiangonan'i Jesosy akory aty fa fiangonan'ny Ahosoa aty. Re mpiaraka amin'ny Ahosoa zany manaza. Masainginareo ny fidilareo tsy manaza. Ela. Mila tsy teny ihany ny tony.
ino misy zany mbola hitsaboanareo mbola miteny taminareo tsy misy navatra mihitsy efa tsy tely osoany ary dia toka montazay tena mivenary amin'izay jesosy daholo ina nijanonanareo iny nanambanareo maity iny nijanonanareo ina nijanonanareo zay efa dia manasaiko namono dia dana nareo fisy naresinareo mihosoatso nambaninareo loatra izy dia dana mono natoa ambanina ny andriamanitra anankiray tsisy lavina anazy nydiazefa misy tsara lavitra manasainy koka teo nasainy aloha ny amin'ny zavatsy mety nataonareo mba hifandraisanareo aminazy tsy nirarahinareo izy ina zany ny ataonareo mbola manantena ina aminazy tsononareo nareo nanao anazy ka tsy izy naninona anareo mbola manome sansy anareo ary izy hoe any amekoaka atorarahinareo mihitsy ny samy zavatra sany dia tsy mety aminareo zavatra rehetrarehetra efa tsy mety aminareo mankany an-danitsy lanitra miresaka aminazy tsy mety aminareo anao indao zany nareo zay tsy efa nitohina ny toerana ina nijanonanao iny efa mahay sasany zao latsaka dimy metimety aminareo mody miteny hoe metimety aminareo mody nanomboka tamin'ny folo tamin'ny sivy satony teo no teny amiray sasany zao ady efatra zany ko tena de tokony hijanonanareo nambaninareo ny andriamanitra nareo nataony zanak'israely ihany nareo nanambany tsy embony raharaha ampovinareo ny andriamanitra tsy izy mihitsy ny ahosoanay dia ina zany moa mbola enasanareo anazy ao iny fa mety miainanareo ka izy aminareo takanareo ka zany ahosoa zany sy ambaninareo dia mbola iandery dia rehefa reo tsy atamintinareo ny andreo hitanareo zany ny fanambanina anazy dia midionareo ny zany io
sa mbola makasika anazy nareo. Ka io ny janonareo. Ady migonongorona tsy fantatra iny. Petro nampedrato namaloka vava filampeniny. Mety mpiavaka foana anareo dia zay tsy alerina tro zay fanantena. Sopy mbo hoanareo miendananareo ny akoaka. Ifandraisanareo amin'ilay namorona namonjy anareo dia tian'izany. Fa tsy vitanareo mihitsy n'izany fa avo mita sy teleolitianana dimila dia efa iny no mipetraka daholo. Fampiresaka amin'izay ny atao. Fa mba iaosoany nanaovanareo mampalahelo mba ifampiresanareo foana. Saranareo ara misy fotoana fanafandray amin'izay. Fa miaka-monina sy ny tsy firarainina ny didibe. Ary zay tena nahakaina andresaka fa tsy mbe nahakaina eo. Petraka dia mba hivavaka ihany rehefa avy eo. Fa dia tena miresaka tsara amin'izay. Na inambara sy reny vaty dia ireny mihitsy ny fanjakany eo soa. Ena atao ny fampiresana. Tsy mampiresaka tamin'ny osoana atao zava-bobe fa mifampiresaka aminareo saminareo. Mifampitantarana aika sy zavatra tsy mifary na resaka tsy mifanjary akory. Inona zany hijanonanareo? Inona ho any hijanonanareo ao? Fa tsy nalalana amin'izay nareo fa ny tendananareo mandeha. Mambaninareo ny Andriamanitra anay dia inona moa hijanonanareo? Rehefa mijanona ao ka nareo dia miova ny zavatra rehetra. Miova. Samy mipetraka eo anao iny eo na vita.
Siapa? Innan tsimo dinareo? Mbola miherina ambany. Resaka amin'ny soa zany tsy dinareo. Zay zany tena aminareo zay. Rehefa resaka amin'ny fakana zay nareo rehefa zay zany tena lefy aminareo. Kely tsy vonataonareo tena izy zany. Nasiana resaka tamin'ny soa nareo fa tsy nety. Vitainareo zany iana amin'ny fivavaka an'io. Mipetraka nareo nakaterana dia fampiresaka ny nataonareo. Fa tsy mba namonjy andefana anareo fa miozaoza nareo. Resaka nareo nataonareo ambony ary nakaina nareo. Ny zavatra nataonareo tamin'ny Rosoa tena faratamponina namparahelana anazy. Raha nareo zany foana nafanamresaka aminazy. Tsy anjarainareo. Ini zany ijanonanareo efa zany nataonareo. Ino vita amin'izany tetika izany dia bory dia mifahivena amin'izany. Fa dia makasika. Dia mety aminareo mihitsy izay hoe atao amin'ny resaka amin'ny satana amin'izay nareo. Izay mahafinaritra eo dia misy hoe Beelzebul. Raha tsy maresaka amin'ireny koa nareo tsy mety mihitsy ny hoe namba ninareo loatra zany dia Rosoa zany. Efa fahamihana mihitsy nanareo anareo anazy. Tsy rahahina mihitsy izay teneny. Dia aleo atao hitanareo mihitsy ny anao zany. Mety hitanareo tsara mididiny sy mipaorina amin'izany zay nareo vao hoentiretina amin'izay ahoana amin'izay nanaovana anareo. Tsy mety amin'ny ahoana ko nanao any Rosoa mahaiko mba koa zany tsy rahiny Rosoa misy tsaratsara lafo zany. Atao mahavita manambara ilay Rosoa reny tsara lafo reny. Fa ilay Rosoa tsy mamolana tena.
atahorana tena zany osoa zany dia tsy atahorana zany fa dia zay fomba sy nosy be raha mamorana tena dia atahoranareo re fa iaosoatsy raha iny mandrakandroatsy raha rahinareo izy raha anazy nareo tsy manao soa pesy io raha tsy atao vavavavavavavy petsika anareo ny nampiseho azy zany fa tsy vavanareo no nampiseho azy zany fa mipetsika anareo idenareo mikoaka aminazy zavana mikoaka na tenareo ka ialana mpamazaingana mihitsy zany fa tsy mety aminareo takany hoe tena zava-tozanona tambo aminareo mihitsy zany hoe mikoaka amin'ny osoa zany takany dia miala taingana diaingana mba ahafana miresaka inona zany no antenanareo amin'ny osoa raha nanao zany taminazy nareo misy zany resinareo tsony angany aminazy zany mbola mieritreritra anganareo fa mbola hifandrainareo izy am'zany mieritreritra venareo fa mbola hifandray aminareo izy ohatra zany nataonareo ka ina nijaneo aminareo ina teninareo teo iny isaky niavy tsy mety dia tsy amerina koa zay fa fomba fiaina mihitsy le tsy mety le ty zavatra ty fa dia mianatra amin'ny ratsy koa misy anankiray mitarika mipetraka ola nefa le iakoka ho amin'ny osoany atao mirehefa amin'ny osoany dia piazany fahatan'ny osoany dia piazany mba hitianao arahany fototetsika ny olona rika tsy mba hifetinao le mpanamany amin'ny osoany zany teke fa tena inona mihitsy tena ao anatin'ny lohanareo rehetra tena fitiavana bava mihitsy misy fa tsy mba fitiavana ny anaty any rehefa roany osoamany nefa tsisy miareo fa eo ihany fataka zany fa tsara iaosany fataka zany fa tsisy valona fa tsy amin'ny osoany manona zany ty ataony saitsy nanao tsy mety nareo nadina fotaminareo foana iny nanao tsy mety nareo mbola tady motinananapahanareo ary manafatrafatrikasavenina tonzo sazy tonga 25 décembre tsy tena hoe zany foana no very teo ny aindiany ampiziran'ny osoako aminareo am'izay menanina tsy narainareo zany fantatrareo ahafahany mahasorena sy mampateza tady mihitsy ny tany hainareo karaha fa misy lokony no mankaraka zany teny zany raha zay hoe metsy ankarazana 25 décembre zay zavatra tsy izy mihitsy ny izy hainareo tsara rehefa zany aselana mary aranareo
androany na seny an-dasa mivavaka ny akoho daholo fa rehefa le zatra le mandeha ho azy tsy mibaka aloha ninina mihitsy dia modona atao kotsy ilay modomandoaly aloha minitana ny akohoka aloha minitana telo minitana 10 minitra dia mipetraka amin'izay dia resaka amin'izay le atao fa tsy mandeha tety hoe tena za le hivavaka fa darako aho afaka ny akohoka tazovony ao soa tsy nanahina za tsy zay na tonga nanteny hoe nataonareo tonga amin'ny vava sy mivoary mihitsiny a ny fiangonana masina ny aosoary na mifampiresahana sy tapotsika teny dia ataonareo nefa nareo no mitady an'izay natao hoe fanavo ina zany fanavo zay na tokony tekofeandohanao dia fanavo zay nefa tsy karaha io eo fisorana ny osoara io mba foana hana fampiresaka aminazy io zany finareko-davaka zao mifaro ara izao nataonareo dia hoe tetekalany ara zao totombolo nataonareo dia lefaran'iny nefa zany zay ny minarohany amineka tsy mba mandinika mihitsy aminareo miteny farany aminareo da atambaninareo ny andriamanitra anay rehefa anambady dia lafa fazambanina ny andriamanitra anay koa tsy vatanareo ny ataonay aminareo ny andriamanitra anay tena tokonay ary tena ambroninay fa andriamanitra anay fa rehefa tena an'izany aza manaraka anay ianareo mila famodena mianareo famodena atanareo sintsina famodena ifananareo voadona mila lalana io miveny fananareo tsy manahinareo ny natanya famodena fananareo ina zany tena tinareo fidata fanano fananareo aza fitsirarenareo mba modiny fananareo any tenareo zay aramitetsika taonareo zao fara zany dia mitetsika taonareo dia tsy mamonjy fanana taonareo mamono ale fananareo zay rany ataonareo daza any mety aminareo zao ary mafinaritra be anareo zao tena mitsinjaka be anao maneno an'izany eo aloha manenety ny fananareo tena le mitesika nataonareo te fitamona fanao any anety zaranao vo nanateo le kofanao soa nefa tsy tenao le koatanao fa alokonao resaka mitavakava anisy e dia kokoakosoana handamina ny tananao mba hotapaverina karan'eo soa hoe zany nataonao dikan'izay tena zany izainanao ao vola fantana be manina tsy hoe fa tena tona ambanina zy iaosoa karahina dikan'izay tokomboly dikan'izay manina tsy leo atao mafy le teny tsy fantako zany
manina mengakulkoito vavo samsandindoa mamerena minareo azo fesikanareo zay manapaky tsy mety mihitsy meo taonareo zaranareo fa manampotoany fofana amin'ny koa tsy mba milonareo zavatra zay tsy naharotonareo fa zavatra zay ianareo raha tokony angataka zany foana mba tany ampokanaiky fa zay fa tenisaka mantaineo foanitsy ianareo tokony angataka zany foana aveo le teneneo tsy raha amin'iny anareo ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra lanitra zany e
ery fitiavany fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e. Ery fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. araka n'izay teneniko teo zavatra tena tsy mpanao no foanareo zaranareo aza nomena fahefana fandraisanareo amin'ny ahosoaty nareo raha tokony iahy dia tsy zany mihitsy nohony an'izay zahatana nyzojoanareo tenareo izay nanmeareo ny ahosoafina tsy akijana rehefa nomenara eny ahosoa dia tokony mitady famahana zay fa tsy manao tahaka ny ataonareo mipetraka mazona misy olo efa tsy mivaty reo mihitsy leo aminareo ary mitady hevitra ny anaposika anareo tsy miraharaha ny ahosoa zany natao divory ary misy divideo ireny hoe naharanao ny tenanao mba mitady lalana ho any amin'ny ahosoa dia naharanao sy mifanirana hoe mirahasainy reny ianao ampianaran'ireny tsy mivaky loa dia tsy mivaky loa ampianaran'ireny tsy miraha ianao dia tsy miraha efa enao ho any amin'ny lanitra ny lanitra ny tanjonareo ahoana moa ny akanisanareo any amin'ny lanitra nano nefa nare ahosoa manahe manana fahefana ho aty ianareo n'izany hevitra zany ary rehefa fantananao fa tsy manana tsy tokony hitady hevitra dia hoe ifandraisana anahy ka raha nomena fahefana sy fotoana nareo hivavaka sy ankofofoina kely inona zany tsy niazaka azonareo manao an'izay ary nareo raha tokony teneny eo zay fa raha matamanenako atsika zao fa inona nataonareo bonareo zara fananao araka ny teninareo zara mamantanteraka an'ilay hoe hamerina ny fony ahosoa iresaka sitiana iranakinao mihitsy izy zany nataovanareo rehefa tsy tianareo dia zanareo manina da rehefa magana nareo fikitao nefa nareo manambady hoe venareo fa mampitandeo azy angamba zany fidirany amin'ny lanitra zany dia fa nampamantaranareo tsy misy tany zany nareo rehefa tsy hita fitiavana ny ahosoa zavatra mihitsy nefa dia ahosoa tezitra sy mahairao amin'ny ataonareo zava misy foana tam'izao tia mba tezaka mihitsy nareo ifandray anazy komantareo anazy koa ny ataonareo azy zao mena fotoana reny zany mikoaka ifampiresaka aminareo manaika anareo fa zany mikoaka iresaka anareo zany mety aminareo zany zavatra tsy mety anareo zany dia lasa mety indray sa manao manomboka zao lasa mety indray zany izy
dia bukan Yosua Moses itu kita deh. Jadi masa bicara kita sih. Lasan itu dia sama kita sih. Ya sudah yang kompleks. Another what you consider another general reaction. Or if I'm another what to consider. In the chance. At least I cannot do something. Page is not to say that if I have in the Jan, Kayaknya apa nih sebelum dari itu? Lagi? Itu masa, ini kurusan masa? Cemit yang masa? Cek sah. Jadi di saat ini pada ramai, itu sudah. Jadi orang ini sudah dicarakan saja. Dan mengapai lekas jadi di murah-murah ini anak-anak asing. Jangan semit naruh di murah-murah ini anak-anak apa? Sih, kesannya memang semit tampil dalam kereta di kita pusing, anak-anak pusingnya bawa di bed sana. Tahu bukannya tahun ini kualitas semangatnya konten-konten ya mas? Yang ada dia tadi. Nani? Dinan together? Cismata terkurung is.
Maninona? Como zavatra hafa ndraisany eo tsy miala so ndraiky jiro tena mivahorana so ndraiky tsara iny eo anda mivahorana re Sebenarnya di tempat itu mengikut ada yang diusah jadi satana seperti itu gimana tu? Jadi sana datang. Orang lagi kesam kat sini tu dis. Ini waktu di kat sini tu datang. Sendiri tidak tahu. Dia sendiri tidak tahu karena musim apa lagi ingin dia tahu. Atau itu kan? Hingga sampai bisa. Adalah pada di Usman itu jinak tu punya kamar. Dia pernah nama paling jinak ni tu. Jangan lupa hujan. Jadi itu dalam hujan itu jadi yang usah. Saya juga. Maka sekarang hari kita mati dan tolong. Siapa yang buat tersundah itu? Siapa yang apa kenal? Racikan mas terus yang ada satu sekolah saya ada. Dalam sementang Yosua rusak dan tidak rusak, ini satu penyekong rusak.
anareo tapaka mipoaka anareo ina zany ny azonareo atao zany zao atao amteny tokana ifona tata foana ny zavatra miala hoe miataka indray dia tsy mba tonga saina mihitsy eny tsy zaka fanaovanareo ny zaka fitiavanareo aneo soa daholo fa tarina tsy kelikely ka tsy mahatakatra fony ny saina dia mbola tsy atao ihany any le hoe ambanina mihitsy ny aoso koa soa anareo fa tsy ho an'iza mbola tsy rara inareo ihany ka maraly anareo zany teny tsy afaka mivavaka zany so dia ela moa zany maniry any zany avomafy ny teninareo da rehefa nenareo le izy any tina tokony afataorinareo zany manahakynareo mafy mihitsy ny ely any rehefa enareo fa maratsy zany zavatra saina na dia mbola tsy henareo koa raha indrika fa dia efa henareo sady ho ratsy ary samynareo ny aosofana fa izay ihany dia efa ampiamaly anareo aza venareo ny fanambaninany Andriamanitra anay izy mitady ny hevitra amonjy anareo izy mitady ny hevitra iverenanareo aminazy izy mitady fitehira zao mba atonga anareo tafakihitra ao aminazy nareo manambany foanareo soanareo daholo ny atao fa tsy hoe iny amin'ny zava-doza raisinareo tsinitsinina dolo zakako ny anareo tena dikany teo ny ankoka raha tsy miresaka aminazy mifandray aminazy da ny zany fahalenareo tsy mifandray aminazy fa mifandray amin'ny namanao na ny tavanao na ny zeoketinao mba hifampirisanareo fa tsy hifampirisana amin'ny aosona ho azy tena ny fona tamin'ny fony aza verina nisy zany sarina ataonareo zany zao le teo hoe mila tanteraka ianareo mandeha makany tanterana le teny matoa tena bibesina amin'ny zavatra tsy mety nareo anisan'ny fatanteranareo mihitsy zany tiny ankohaka ny aosoa zany fa tsy ho tanteraka mihitsy nareo raha tsy manao an'izany fa ny fatanterana zany dia midika fa olona tia mifandray amin'ny aosoa sy dada malala iay ava fa rehefa tsy mety miekoka ka miekoky nareo aiza ny ahatanteraka anareo fa ny fitiavana ny aosoa no miseho zany fiankofana zany any mahitana date fitiavana ny aosoa sy dada malala iay ava any amin'ny olona tia miekoka fa tsy any amin'ny olona tia miresaka sy tia mivantaka eny ny anaranareo ny ifaninana tsy tiany aosoany ataona raha tena nifona tamin'ny fono ianao satria tsy niona tamiko anao teo nandiky ny ady amboro tapako fifandraisana taminareo ary totalany bedesako anao zay adiny efatsy dia viakatra adiny dimy izy zao
dia cakup fa tena tsy nety tamin'izay nataonareo nety tamin'ny eo soa avolao venareo zay tena dia tsisy nina teneko anareo fandanareo teneny aho no ny fifonanareo ary dia hoazy tena mifona fa misy hoe zaka tsy mifona zany fa za fitarika anareo no ratsy fotsiny arany atao any zareo zay adalanareo zay manaraka ny atao sy mifona efa nanatra anareo fa misy ao zany fa anareo zay na tsy avy nanenina mihitsy ny tamin'izay mitanga teo mba tsy hanerina azy intsony fa zava-kenao tokony ady an'izany afaka mipoaka zany soa manao mihitsy ny azy zany ny anareo dia tena tia mifandraikina soa raha tokony hahasorenareo mihitsy nareo hoe manomboka ndray ny fotoana ka dia dao tsy tiarahiry tokony ao anatinareo ao amreny hoe sorena be nareo hoe za dia mbola terizaka amin'io soa dia anomboka saky tirahira ty nefa zaka nety amin'io soa voany moa zany mampoko mara tena ao anatinao zany terisaka amin'io soa zany tena tsy tia mampahana mihitsy ny fifandraisanao amin'io soa tena tsy mety mihitsy ny asa zay na tonga nateny taminareo hoe tongava vo maraina dia fandana ny koa am'izay mba tsy voakolotan'le fiderana rehefa mandeha omba teo satria fa maintsy atao amin'io soa daholo satria zavaka tiany zay tarahanareo zay tamoany nahita an'izany fotoana hoe andany ny koa tokony tsy fahina ho anareo mihitsy ny asa anareo na tokony angata teneny any eo soa mba tsy tapahana mihitsy ty takofana ty fa mba hety foana zany tena dia teneny koa ka raha tsy anao natony fidada iavasy eo soa dikan'izany irina mafy mihitsy ny ara zany indrindra ao anatin'ny fiangonana eo soa manao an'izany zavatra fahasambarana be ho azy manao an'izany zany sady fa zay ny mampalazany anareo ny andany sory anareo ny miakamonareo ny fiforanareo dia mamoaka azao teny zao hely aho ina dia vory satana nosopera beelzebova sy mitarika nitaka zay voteny mahazo mangelingelany ny teny eo soa oka dolo ny teny nandeha teo ary tsy azo nareo raisy nanararotona reny teny reny efa mifoanany ely aho fantanareo fa manana fahefana andramasana potikanareo ely aho ary mba mampahefana ibaiko anareo koa nefa ely aho mba mampahefana nafona ny fahefanareo tenanareo fahefana tsony ny fiteny eo soa manomboka zoeny amin'ny teny zao ny amin'ny fifonandreo ny fiteny eo soa Paru arakan tenya uswan ya dan bilanya uswan dari yang ko kasi iba atau
menapahany akory natenyso amanarayayana asambarana be zany zavatra zany satria taolina akory zany asambarana be zany dia aku nggak ada di film manage saya nggak lihat apa demi usaha dari mana minggu kreatif terus
asambarana be ho anareo zany hoe velany koaka ao amin'ny osopaka ao amin'ny fiangonana masina io ny fiangonana Eosoa dia fiangonana atrehany Eosoa mivantana ary tena jerevany Eosoa asikavay avy mivantana fa tsy hoe any an-tramonareo any izy no mijery anareo tamin'ny malotony a teny faharatsinany a itrano tena jerevany dadany avasy Eosoa tena tamin'ny masona andro manala dia mitoerana anaovany fivoriana anaovany ankonana iny zanany indrikely fivideny tsy nialefa aminareo mihitsy ny tsara indrindra tany eo amin'ny toerana izay naorony ary ndraiky ambony tany ny toerana naorony dia io misy anareo
tany amin'ny tempoly ny Jerosalema anisan'izany taloha. Anefa tsisy miaina intsony. Dia nahitanareo anazy sy any amin'ny heriny sy ny voninahitra io zao dia miditra ianareo io. Io ambozapito io. Izany nataony foizidiany asa. Idika sakany fa zay ataonareo dia hita ny batainga vatsy eo soa daholo. Ka raha ny teny taminareo fiandany ny ekôty ianareo fa tsy karahinareo izany zavatra izany dia dika fanambaninareo izy. Ary milaza ka tsy teresaka aminareo. Zava-doza zany natao teo sa tsy zava-doza? Raha avenareo sa tsy avenareo? Tokony sisihana mihitsy ny azy zany. Tokony aloha mihitsy ny angataka azy aty mba kosa mba mipôtra toko. Fa tsy nareo indray ny azakazaka hoe reraka biasa. Eo biasa, izaka biasa, tena manao foana nareo. Ny tsy afaka miakoa ka rehefa mampara eo, ny amin'olana eo amin'ny tombony ohatra. Satria raha olona tsy afaka mifofoka amin'ny tombony, any tsy olana zany. Amba mamofokofoka kosa anao ny pipetraha. Amba mpitana na tsy haiko izay naovanao anazy, mba hitany eo so hoe mandezaka koa anao tampanita rehefa. Egivana lalana makany amin'anton'alina tena misisika makany. Tena misisina reo. Zay tena tonga anatiny atao hoe ianao rery sisa vitany eo soa. Amo le olona manarivorivo atao ambony tany io dia atao hoe sarety natao vitanao eo soa. Egivana makafony eo soa. Egivana zany makafitiavana eo soa zany. Amin'izao vaninandrotsika zao. Egivana mafy mihitsy izany. Zany tenenako aminareo hoe ianareo anie mba aizy nareo maka ny fony eo soa. Tsy manao kotoa nareo nanao akalaka. Raha maizy mba mpiangonana dia mba apetona kely kehitriny. Manao dia tsina. Araroto daholo zavatra rehetrarehetra zao. Dia miteny mifandaro zavatra sarotra nareo. Mila maka ny fony eo soa nareo mba hanelovana nareo. Ary mampifehy ny fitiavana ny eo soa nareo. Fa zavatra ilaina zany. Aleo misy ampiretina ny jery, fa raha ny jery anareo fa sady maizy anao. Efa mirehitra? Tena kely ny minozideny caméra zany nakizy. Asa maizy na be daholo ny tany anareo tsy mena be. Aleo manao kotoa. Asa verina tsony ny sary ito hoe ny zavatra hita zany dia efa hoe miraikiraiky zany nareo. Rehefa vofona fa tonga saina. Fa miraikiraiky foana nareo. Izy eo amin'ny sasany amin'ireo fa tsy fitiavana an'ireo soa. Asa mianatra amin'ireny. Tsy ny olona tsisy fitiavana an'ireo soa no iarahanareo. Na arahanareo. Fa ny ianao atao tokana ianao. Ary rehefa tonga amin'ny fiangonan'ireo soa, aiza n'aiza andiananareo. Ny fitiavanao manokana an'ireo soa foana ny asodadino no amin'ny fiainanao. Atao vita mihitsy hoe ianao rery sisa nitean'ireo soa. Fa reo manodidina anareo tsy fitiry eo, fa ianao rery asodadino ho hitany eo soa ny fitiavanao manokana ny eo soa. Aoka sy nisongadina zany. Ambony fatana foany eo soa zao amin'ny famaraparana ny tantara ty. Efa ny olona efa lasa dala zao. Tena lasa dala raha jerevony any am-pitan-dranomasina tena efa mitampitampy mihitsy ny azy zao.
efaka fitenena aminazy efa tsy haitsoy zany zava-misy fa tena efa indreo zava-kozy efa manantanga de tena ambony ambany mihitsy zao ny sary le ohatra kely aminareo hoe zany zahatra misy zao raha famponany andriamatorodonady sampo resaka tamin'ny andriamatorodonadynira Poutine de tena fanareo fa tena mivatika mihitsy nohany olona tsy hitantsosy atao de miteny sa président république tsy reafika eo de miteny président Donald Trump hoe tena vao ny fangatahana sanga sa zay zany azo teneny ny amin'ny fangatahana hoe ampandrotany de mba ilamina any fa tsy miaso de moa zany de zahatra mampite zahatra misy zahatra lety milamina zany eo efa tenenina aloha zany leta io fa tsisy mety milamina ary tsy lamina mihitsy zany leta tsy misy farakaraka ny tenenina eo milamina vo mety zava-boza ny trandro ela koa ny zahatra ilamina ty andro efa mifarana tsy misy zahatra lety milamina raha tsy tondreo goga zay ndreo de misy zay raha goga zay tondreo izy mihitsy ny andamina any de mety fa tsy Donald Trump zany hoe Poutine na tsy zay mety hitsanga hoe tsy misy zahatra vitanareo zany indrindra tsy vitenena koa anareo hoe nareo zay rosikely eo soa zay data reo amieliany afaka miteny izay miteny anareo mihitsy ny hoe nareo aza le daladala itsony de miteny izy hoe tena daholo zany miteniny andriamatory Poutine rehetra Rosiana mazava azo mifaly be ny Rosiana mazava azo manareo be ny Ukrainiana satria sady tsy afaka miditra amin'ireo tanina zareo manona tsony ny Amerikana tsisy tsony ny vola aloha anomanana zany ady zany ary terena zay tsy maintsy miavana am'izay eka ny andriamatory Poutine mihitsy ny zany de zay le fifanarahana mety taminy rehefa miteneny efatrano eo any lofa de miaraka aloha andriamatory Donald Trump sy Poutine na tena nafitina de vakina fosiny kosiny aloha zany zay le dikany teniny hoe tsy alena loatra hoe Poutine tsy alena loatra hoe Donald Trump no fidinareo satria mandely fanatanterahana am'teny dikan'izao ka efa fantatra mihitsy fa tena ratsy hoe zany tangy eo efa fantatsy ary efa niteny daholo demokraty rehetrareo hoe rama demokrasia raha ny Amerika le sary fa tsy mety mihitsy ty sary ty ka zay le fandehanany fatanterahany teny tsy maintsy mandehana ka tsy nandaminana anazy ka rehefa tonga aveo samy Donald Trump de trany de nomba automatikany Poutine izy izao rahateo nana tsy de liany amin'ny hoe arondasona tena fa hoe mandeharaka ty hoe tsy amire ady amin'ny Rosiana io zany rehefa dasala tampio nefa tsy leta miady ny roa amby folokorona no izy na tsy leta ny 24 heures akorona re aleta tsy le leta ny 24 heures satria manjaratsy atsika le décalage horaire sy ny masomihafa sy ny ora tsy fantataonao anazy de namoaka fanamarana ndray ny vice président amerikana Vance René vo tamin'ny alina hoe rehefa tsy aranareo mitenina ry Rosiana satria misy fandirena koa atao de memana fa anirenareo miaran'ila Amerikana eo ny andriamatory Donald Trump tsy manteny azy fa le vice président ndray no miteny azy sary tam'izany zany de fe nikorotana ambony ambany mihitsy le zavatra amin'ny tany teny ny ray miteny tahaka an'izao de ndray miteny toy izao tsy tamoatso zany zao raha aramoa zany de miteny zareo Rosiana hoe mila manadiadiana zany teninareo zany ary mila valina zay ny am'zany tsy ty miantsy aby moa no dikan'izay ohatrany hoe tena ifandona le zany tsika ale raha voafamiteny tamin'ny Donald Trump teo ny Rosiana
efa dia vilesiny zany fansasana izy misy président amérikana dia miaraka ina mihitsy ny tiatao tareo ty aloha tsy hitatsoa zy tenena amty tany ty dikana tsy hitatsoa zay atao satria misary anankiray ohatany ahoana moa zany ny européana anao votsika kosany ahoana ny italeniana anao votsika kosany eo dia zaka fanarana ihany zany fanarana zareo tampotampoka nena rehefa tonga re amin'ny tena ray reta dia valiko kosa zao dia manao menasainy rosia anao efa miteny taminareo ary fampianarana reny aza mandiady amin'ny misy io fa rehefa dia hitatantara ratsy dana miatao ara ny tena miteny renerikanao rehefa dia hitatantara ratsy dia dana miatao fa manafaingana ny fanampotenanareo zatra vataonareo ianareo no potika voalohany amin'izany teninareo satria ny teny dada iavazy namorona anareo zay tsy avy rotoerina mihitsy niny no teneninareo ny fanamporofolo dia ireo miaro israeliana io teny dadanay zany dadanay iaiavany no miteny an'izany hoe ambenareo merityana takafiambra mifiteny io israeliana io nataonareo zany manaka androany tena vitandronazy fampikera no teny hoe efa tsy averinareo zany io takaronaina votazo ny israeliana ry gasa zareo tao gasa zareo amasy zany izy eo tsy averinareo amasy reo takaronainareo reo tazo eo rehetanoza matsinany nainareo zany hoe tena Donald Trump mihitsy no teny zay mazava zany fa tena miaro be ny israeliana mihitsy ny amerikana tena marina be ny teny hoe ambeny taka ny fiavana ohatra teny tena naharanareo nyereteny ianareo izy zao ty tena vavolena manamarina fa tena tsy afaka miala miteny dada iavana reo ka rehefa tsy afaka miala miteny dada iavana nareo dadanay iaiata ialemanty Abraham dia fantary koa anatin'izany fa tsy afaka miala miteny mpaminany nareo fa mpaminany dadaona moa ka zany teny zany ary ny mpaminany fananany précision ny teny Eliazy ny teny aminareo zao fa mpaminany israeliana daosy ty miteny ty fa Elia kosa tsy mpaminany leviatany avy any am'lantilanty izy zany afanareo daoly teny fa manorefy teny asa va makitikitiky an'ireo na miteniteny fondrona am'ireo manorefy teny aleo de fotsiny eny dia vo tonga de teny hoe sitaniay sitaniay no mba tsy de maninona fa arakaraka ny kitikitianareo ny rosianareo fa mody mahaky reo fa biby eny io ny tena nafaingana ny fanapitenanareo ary ny adateraka an'izany de faingana mihitsy nalipiteny any ely any fa ambiany tsara tsy meno oho ty lehiberako lavy zany fa mitodika aminareo fiteny eo am'izay zany ny fatamperany teny any ivelany any fa misavy takambony ambany ele hoe tena tsy hitatsoa zay ho atao sanganena atao zao tontolo zao matahotra mafy de mafy mantsy ny européana ny frantsay ny allemagne pologne ary voatsika miteny zao koa hoe tena hoa rosiana ary mahatonga zareo miaro mafy ukrainiana io hoe satria ny ukrainiana no mba anisany matanjaka andinany am'zareo any aorinany rosia de Ukraine fa raha resy hoe tokoa Ukraine de orava daoly reo frantsay sy ny pologne sy ny allemagne sy ny espagne sy ny italiana ny anglisy orava daoly efa matahotra mihitsy ry zareo européana am'izao hoe tena orava tsika ohatra ry zareo zanyony teny Donald Trump koa manamarina an'izany sary zany hoe ialany Donald Trump ny européana de teny Poutine automatique zany sary misy zany zao tsika miteny zao zany natonga ny européana ny teny de afaka rotaona na telo taona de tsy maintsy hoavy misy mafy tena manamarina zay tenena rehetra talohan'ny fanjakana masiny ty daholo zany tena zananareo manakaiky koa hoe fanamitenanareo misy kely zany matonga nareo anariko maso tena teneny kely ary loko ny zaka rehetra mba hifandraisana amin'ny eosoa aza le galadavina
mazazana hoe mihitsy fifandraisana amin'ny Joshua. Fa ny fifandraisana amin'ny Joshua ny tena ambony indrindra zao. Fa fanampy daholo ihirahira sy fankalazana sy fiderana reny. Fanampy zavatra reny, reny no fanampy fonapakaiky ny Joshua nareo. Atsokoa rehefa nirahira reo dia kefeny Joshua, tsy misy fampianarana ny tena izany. Fa eo kaiky ny Joshua dia tsotra. Reo olona tia ny Joshua, manome voninahitra sy manaja anazy, manaraka ny teny sy ny baikony, izany hoe tia ny Joshua, dia miteneny arahana daholo. Manjaka ny siotalohany, nalamiko anazy nareo fa sy miakaiky anazy. Dia no manaraka hoe tambe maveriny izany. Atao fadidina zany. Rehefa miankora dia eo foana, rehefa visaka mipetaka indray, tsy manakadresaka ny olona. Fa nampelaka ianao mivavaka foana ianao. Amabezaka ianao na afaka le marary amin'ny tomboka noho amin'ny tsy fahazakana mandoaly dia. Dia ilay mampitondra zavatra mavesabeka na ny kapa azo ambolina dia tonga kapa telo tena anatin'ny poketra mavebaka na tsakosy amin'ny raharaha. Rehefa misy mivavaka mandoaly tena ianao tonga mivavaka mandolio ambony kapa fa iny tena tsy mampararo aly tena iny kapa. Mora enta dia asisika fotsiny rehefa avy eo ndray na lava matevitevy. Mandolian'ny aly anao rehefa mafy be le arabe tompony amin'le mandoaly teo ambony misimo amin'le miankota zay. Dia tianao atao izy samy manao izay mampety anazy hoe ny important dia afaka hiakoka teo ny Joshua. Satria ianao no mitady lefite anateo maina tena tsy mety mihitsy zany. Saratsy tena saratsy mihitsy zany sary zany. Ny fotoana ifadinareo any nefa ty dia misy filme nefa fahasiranana amin'ny tany ty. Fa ny fotoana kely izay mafana miankota tokony hararotanao maximum mihitsy ny dia ny antony hoe tokony tonga vao maraina be efa miankoatra any Joshua. Ny sasany zany sady efa tare vao tonga zara raha miankota vao miankota ve dia efa mipelaka sary dia iny ny anaran'ny mba miankota elaela teo. Ho anao le io fa tsy ho an'ny olona fa ho anao lery. Maka ny fony Joshua zany zany tokony tady hevitra amin'izany mihitsy ny ianao. Okokodana kely amin'izay kana. Manao hoe kely ihany mba tsy ataonareo tontolo intsony ny asanareo. Dia fitiavanareo ny Joshua. Asa fampona daholo sa. Azo atao tontolo ny asan'ny Joshua. Fa asanareo ny Joshua daholo zany hoe miankoaka zany. Asanareo. Asa izay hita ty be ny Joshua zany. Mifady anao a. Mifampady aminazy atao. Ona dia hoe misy miankofana zany. Tokony hidivana mafy mihitsy ny asa. Zay dia ny fampiraso anareo tena ho pakatokeny amin'izay hoe endry tsara ny fanompona tsy manao adalana tahaka an'izay fantranga be dia be hatramin'izay. Fa tena hiady mafy amin'ny fitiavana ny Joshua tokoa ny nareo. Fa tsy ataonareo amin'ny vavanareo fotsiny zany fa rehefa zavatra mafimafy dia iranareo izy fa rehefa moramora dia modionareo. Fa ny tena tian'ny Joshua ny amafidina tena hijanonana. Azo fa tsy azo. Zay ny famarana telokony amin'ny teny iny. Matohitra fa voainareo tsara ny afatra rehetrarehetra. Ary azonareo tsara ny hoe fanipitiavana ny Joshua. Zany izy isa tsy mazava. Ary tena mazava tsara sa raha amin'ny tontolo. Andea mahaverina izay zava-ratsy zay. Nasehony Joshua nareo fa afaka miankota sy mivavaka amin'izay nareo. Ary tena mangataka sy izay tianareo atao amin'ny Joshua azy nareo atao tsara be fahazaverina mihitsy ny zahatapa eo amin'ny Joshua. Ary rehefa any amin'ny mivavaka ny fifandraisanareo amin'ny Joshua dia any amin'ny fiainanareo rehetrarehetra. Rehefa tsy mifangaro amin'izy anizy nareo fa ianareo foana miaraka amin'ny Joshua voketrikareo Joshua. Fa raha dia mifanahy masina. Fa raha mifangaro amin'ny zavatra ratsy any nareo
Dia naleo resy sariady any miaraka mpanamasina fa eo soasy mety fangaron zavatra rasy mihitsy masy dia ny aty nefa rehefa mahatonga tetengorana kosa nareo a occasion be fampiresana leo ny eosoaty satria domaine ny eosoa rery eo ny arotonareo ny toerana nisy anazy ny anarazy le tengorana ny eosoa zay ne mahatonga leo anareo nateteka re mivavady afiao izy dia tsy eo hoe midinao takapitakomasy izy fa hitany maso aseny sotro foana ao fivelany takomasy ndray izy tena tonga tena manafika vantanao zay teny fa dia tena sonareo tena heritsara avery titity aveo any eo soa mbola iraira no tsika ho any eosoa tsika aloha raitsika sy amin'ny voninahitra mitandrika vasy eosoa ty zaka de volo mihitsy no naira ino hoe Elia iny satria Elia zany mpandrava am'izay eo zay ty zaka mihitsy zany diakatsika zay mira figarana mitandrika vasy eosoa famesa voninahitra anazy dia hoe Elia iny zany amikotsika anazy areta tate ilati daholo Amerina ni fundi la kwa misalakia
aty tena hoe tonga soery a voly tsy mahazaka zany mihitsy taty Elia mitady hevitra foana navotana an'le ozy-telo eo soa tsy nataoraotika mety zany fa miady mafy bolo tonga soany amin'eo soa doary itainareo nira manaraka ianjera manaraka zay alefa sainy anazy tena misy fifaliana ka tsy nena dia tsy eo foana andreo le alamina reo
amaty foana toromaty sy mifananara etogavana miosafona tany ataotsika amaranatsika ny fotoana amboany raha ty tsy mety tamsivy famarana ny fotoana amboany le vitanay mavita tamany eo soadarosa ny rehetra zany mba te mavita tena korofony asa foana tena mavita re dawa efa tatera misy olona tany vonata io soa tsy tiana azy amatona mani vonata anazy tiana azy takzany miainga tany fitiavana daholo io indre tsara amizay aza manao be tanaka tso
famila tena mandeha sambatana io na fitiava ary tsy le atsy ataony hoe anarana fa ny tsara dia ny tsara foana anarana fa tsy ny ratsy mihitsy iria manona ny fitahina eo soa sy ny hatsarany eo soa aminareo a dia ino soa doronenareo zena aloha raha pitondray zany a eno soa daholo Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famojeny Yayava sy Aotra. izay torina mba satorina Aotra zady aha Elia. Koavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Ziady Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetitrerika ety amin'ny fohy be mifanjakana Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Aotra. Kutungava taola ra yara pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Aza dino